Mankasitraka anao miaraka aminay ato anatin'ny fandarana miara-manonja amin'ity fotoana manokana ity fotoana izay efa mahazatra anao narana zany fandarana miara-manonja izany iresahana raharaham-pirenena ary loha hevitra maromaro toy ny mahazatra no arosantsika menakavy ato anatin'ity fandarana miara-manonja ity. Mazava loatra fa eo ireo mpisehatra hitondra ny fanazavana sy ny fanehoan-kevitra maro samihafa amin'ireo loha hevitra sy ny zava-misy iainantsika eto Madagasikara sy iainantsika malagasy ankehitriny. Manoloana izay indrindra ny sehatra eto voalohany dia ny solombavambahoaka Alain Ratsimazafy. Izy dia tsy vina amintsika intsony satria solombavambahoaka nivony teko Madagasikara izy voafita ao amin'ny distrikany Tsimondrano. Maro ny zavatra horesahana andriamato solombavambahoaka izay ho velabelarina eto araka ny nambara teo fa hitarehantsika azy aloha dia mentsika sehatra aloha ny ankizy madinika, ny zanatsika, ny zandritsika izay nanala ny CPE dia efa mifaly moa izy iny menanao vetrany ary fitarehana ny resaka aloha hidirantsika amin'ny votoatiny. Ia dia faly miarabanao Andriamatorina miara-manolotra ity fandarana ity. Manantitra ihany koa ny arahaba ho an'ny vahoaka malagasy izay manaraka ny fandarana na ny eto toerana ny any ivelany. Ary indrindra kopakopa-tanana ho antsika ato anatin'izany distrikana Antananarivo Tsimondrano izany. Ety am-piandohana dia araka ny efa nambara teo dia nivaly tamin'ny asabotsy sy lahady lasa teo tokoa ny fanadinana mpanjakana zany voalohany ho an'ireo kilongatsika izay nanala ny fanadinana CPE. Maro amin'izy ireo moa no afaka somatsara tamin'izany fanadinam-panjakana zany ka etona no hitondrana ny araba ho anareo kilonga rehetra izay afa-panadinana tamin'iny CPE izay natrehana tamin'iny herinandro lasa teo iny. Arabaina manokana ihany koa ny ray aman-dreny satria dia ianareo no anisan'ny nanampy an'ireny zaza ireny teo amin'ny fanaraha-maso isan-karazany ary indrindrindrindra isika mpampianatra izay tsy mikely soroka napitan'izany fahaizana zany ho an'ireo taranakitsika ireo dia iantraterina ny fakasitrahana sy ny araba manokana ho anareo rehetra izay voakasika izany. Efa anambara ihany koa moa zany ny eo anivon'ny UNICEF fatao anatin'ny herinandro mahery zay no anambarany mahakasika amin'ny hoe ny lenta ny fampianarana mihitsy eto Madagasikara izay ahitana lesoko zany satria ao ny maro ny ankizy no mialan-daharana an-tsekoly, ao ihany koa ny hoe maro ny tsy miditra an-tsekoly mihitsy any amin'ireny fanabeazana fototra ireny noho ny fahasairanana eo amin'ny ny fanadinana CPE tamin'ity azadina manerana Madagasikara. Fa arakaraky ny fandaram-pianarana izay vitan'ireo mpianatra ireo any amin'ny faritra tsirairay ny lazadina atao zany hoe nampifanarahana fotsiny amin'ny zava-misy lazadina izay nomena n'ireo mpianatra ireo. Ary faraparanteo raha ny tany am-pianarana tany entsiketsika be. Izay indrindra mantsy. Ny pôlazy tsy maintsy aloha any amin'ny privé sy ny sisa dia manahirana. Izay zany no ahitantsika taratra amin'izao fotoana izao hoe somary latsaka ambany ny fametrahana zany lentany fampianarana zany eto Madagasikara. Rehefa natao moa zany teto amin'ny miara-manonja tamin'ny herinandro ary anisan'ny lazan'izany ny tenako ny hoe tokony hojerena manokana ny fampiakarana ny fahaiza-manao n'ireo mpampianatra indrindra ireo mpampianatra firamina satria taloha tokoa mantsy dia nisy mihitsy ny fampiofanana natao zany ho andreny mpampianatra ireny. Ankehitriny dia ohatry ny adinodino zay asana taitra tamin'izay ny eo anivon'ny ministera ny fanabeazana fa nahitako tamin'ny hainao manjery ny filazany ny sekretera jeneraly eo anivon'ny ministera ny fanabeazana fa hoe hisy fiofanana ho an'ireo mpampianatra firamo ireo izay ho karakaray ny ministera. Ny somary nahavariana fotsiny dia ny hoe anao fiofanana eny fotony ry zareo ary ho an'ireo faritra izay mety tsy ho tratra ozy dia atao ampitain-davitra eo amin'ilay ampitain-davitra zany no tiako resahana. Fantatsika tsara moa teo anivon'ny antenimieram-pirenena fa nisy zany hoe fivoriana natao ampitain-davitra zany. Ny olana ny sedraina nge dia tsara ihany ny fampizarana an'izany fa tsy hoe ny solombavambahoaka no mety malaina ny anatrika an'ilay fivoriana eny fa na dia ny ampitain-davitra ary fa ny olana dia ny tsy fahazakany ilay connexion mihitsy eto amintsika. Resaka teknika zany. Ka raha ho an'ireto mpampianatra firamo reto fanontaniana vitsivitsy no apetraka hoe
manahoana ny tanjaky ny connexion any amin'ireny faritra tsiray aby reny ray zay. Faharoa, ahoana ihany koa ny fitaovana ahafahany manao an'izany satria ho an'ny solombavam-bahoaka raika amin'ny 50 amin'ny 100 ary rehefa nomena ny fitaovana ny toy ny tablety zany a dia mbola nanana olana goavana manoloana an'izay connexion zay a satria tsy matanjaka ny connexion zao. Ka hitanao amin'izany na manarina fa ohatran'ny fampanantenana pokaty ve sanatria ny vava ny zavatra ataon'ny ministera fa hitako hoe zavatra tsy mitombona dia miangatahana re tompoko a aleo mba zavatra na hoe tetikasa zay hita fa azo tanterahana no resahana fa tsy hoe rebirebena amina anton-javatra maro samihafa ohatran'izany lay malagasy ka enareo ihany ane no ifitoeran'io rehefa avy hoe zay le hoe ny tenin'ny Tsato-be ozy izy a dia matahotra ny iverenan'izany teny zany ka aleo mitandrina ihany tsika amin'ireny a zavatra kit scolaire tamin'ny fotoana ntondrany président Marc Ravalomanana zany ary le kit scolaire io a tena hoe tonga hatrany amin'ny fokotany hatrany amin'ny lavitra rehetra any a samy nahazo an'izay fitaovana izay ary tamin'izany fotoana izany mbola resaka UNICEF mantsitsika ny UNICEF anisany tena hoe partenaire ngeza be tao anatin'ny kit scolaire zao nefa ny UNICEF zay partenaire ngeza be tamin'ireny fotoan'ireny no ny teny hoe latsaka ambany ny lentan'ny fampianarana eto Madagasikara ary le kit scolaire aloha tsisy tsony zany taty aoriana dikan'izay zany raha hoe ataontsika amin'ny banky tokana dia lasa ny tany aloha zany tamin'ny fotoana nitondrany président Ravalomanana ireny na resy lahatra ny mpamatsy vola ny zavatra hoe natolotra sy ny sisa fa ny ankehitriny zany a matory eo mpamatsy vola ireo somary mitazana ary mitsikera ary no ataony ankehitriny dia ataontsika hoe tsy arakaraky ny tena filan'le vahoaka zany no zava-misy amin'izao fotoana zao amin'izay resaka fampianaran'izay kely ianao na manarina amin'izay zavatra zay a tamin'ny andron'ny président Ravalomanana dia tsaroantsika tsara fa tafiakatra 2.9 ny tahany ankizy niditra an-tsekoly ary mamaim-poana ny fidirana teny amin'ny sekoly fanabeazana fototra le tablet reny hitako mbola misy manao ny tablet mbola misy amin'izao fotoana zao tamin'ity nefa dia hitantsika tsara fa nahatratra 5.3 ny alan-daharana fotsiny ary tafiakatra hatrany amin'ny 5.3 tsy tafiditra an-tsekoly eritrereto amin'izay a zany elanelany zany ny fizarana kit scolaire araka ny resahanao teo a dia tena nahazo avokoa ny mpianatra rehetra manerana nosy fa amin'izao fotoana zao a anaovana rahatsiny amin'ny fomba fitena anaovana parady fotsiny amina faritra anankiray ilay fizarana dia rehetrarehetra izany ny olana eto amin'ny tany sy ny firenena lasa anaovana fisehosehoana fotsiny ny zavatra atao fa tsy tena hoe inona ilay mahasoa an'ilay vahoaka malagasy inona raha misehitra ny fampianarana ahoana ny tena ahazahoana fampianarana tena manana ny lentany eto amintsika fa toa sarotsary mpampianarana indraindray satria ireo mpampianatra firamoreo ny ataony ahoana ara moa ny ampianatra ny zanakitsika nefa izy ary ao anatin'ny aonanana tsy ampy ny oeti-manana hiatrehana n'izany hoe fanabeazana zany fahasiaranana maro miandry azy nefa fampianaran-janaka no andrasantsika amin'ireo olona reo ka sarotra ihany na hitantsika vokatra raha toy ny fanjakana ka anao ambany zavatra amin'ity sehitra ny fanabeazana tsy ny mpianatra ihany fa ireto mpampianatra reto ihany koa dia anisany tokony hojerena manokana ny momba azy ireo ya amitoy ihany moa ny resantsika eto amin'ny miara-monitra satria izany zavatra rehetra zany iainantsika eto Madagasikara daholo fa miresaka fampianarana sika ny ankizy madinika vao resaka fa raha ny fampianarana ambony grevetsy grevery dia lasa misy fandratra nefa rany rehefa jerenao le izy dia resabola dia mipetraka fotsiny fantaneny maninona moa raha aloha ara-potoana ny volan'le mpianatra sy ny sisa dia tsy tokony isy zany rehetrarehetra zany zao Tomasina le grevy ny tany majanga reny efa nafahampahana sy ny rehetrarehetra dia nareo solombavam-bahoaka solotena ny vahoaka ao anatin'izany rehetrarehetra zany ahoana ny fahitanareo an'izany izy ity ve zany isaky ny taom-pianarana izao dia iverimberina foana zany ny zavatra ohatran'izany ahoana ny fahitanareo an'izay tena anisan'ny mahavariana tokoa ny fihetsika ataony ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao satria araka ny resahanao teo dia lasa iaina anaty grevy na fitondrana banderolina foana ve zany ny sehatra misy eto amintsika
zay ny fitondram-panjakana vao anao ny asa tandrify azy raha tsy risakitsika tany Tomasina tokoa ne efa nisy hetsika nataon'ny mpianatra ny afara tamin'ny tifidanitra ka nahafaty olona tany ny faritra atsimo ange filiary efa nisy ihany koa ny grevin'ny mpianatra zay nahafatesana olona ihany koa zany zavatra any amin'izao fotoan'izao araka namafisinao tony any Majanga sy Tamatave moa zany ankehitriny ho an'ireo mpandraharaha eo anivon'ny université dia tsy mitsahatra manao an'izay grevy zay ary tena entitra izy ireo amin'ny hoe indrindra ho an'ny Tamatave amin'izao fotoan'izao ny hoe tsy andeha ny fanadinana baccalauréat raha sanatria ka tsy mamaly an'izao fangatahana zao ny fitondram-panjakana mahavariana dia zao ny hoe ny teti-bola angamba ny teti-bola zay mandalo ny anivon'ny anteny mera-pirenena dia mazava ho azy moa misy any eo anivon'ny mpanoana ny fitondrana ny maronisy ny anivon'izany anteny mera-pirenena zany tsy nisy teti-bola mpanjakana teny ka tsy lany zany hoe lany teny anivon'izany androm-panjakana zany ny teti-bola ho an'ny ministeran'ny fanabeazana ho an'ny ministeran'ny fampianarana ambony maninona ny tsy alona endamin'ny ity andeha zay le azo resahana hoe tsy fahaiza mitantana satria volan'izay dia ny tamin'ny karama ny hoe zavatra efa tompontsoa efa azon'le olona zao dia hosotominao indray ohatrany mahita zay hoe sao dia misy olona any ambadimbadika any miny mamorona an'izay na hoe micrée an'izay lafy ny korotan'izay fa zavatra tsy fanao zany zavatra efa nisitrahan'olona zany dia tokony manaraka fotsiny an'izay ilay mpitantana aty ariana fa reo misy zavatra mantsy ohatra hoe mpanohatra ihany ao ambadiky raha vao misy gré dia mpanohatra sy ohatran'izay dia eo nao anamafy azy hoe ny azoko ambara angamba amin'izay dia hoe misy resaka politika ny azoko ambara amin'izay ngamba dia zao ny hoe ny mpanohatra dia mipetraka mazava tsara ety anivon'ny fanoherana amin'izao fotoan'izao tsy mitantana kory ny anivon'le ny tsapan-draharaha isatsokajandrena ka ho zay diso any angamba ny fiheverana an'izay le hoe ny mpanohatra zay fa rehefa diso ihany sa hoe tena diso zay satria ny tsy fahaizanareo mitantana aza ilika ty anivon'ny mpanohatra efa anareo daholo zao ny ao amin'ny sehitry ny fitondrana na ty anivon'ny androm-panjakana zany anivon'ny mpanatanteraka isatsokajany zany lalàna zareo maronisa amin'ny sehitra rehetra ka raha misy ny tsy fambiazana dia nareo mihitsy zany no tsy mahay mitantana an'ity firenena ity amitoy ihany moa ny fandarantsika miara-manonja amin'izao fotoana zao ary fantatra nareo fa tena manaraka tsara mihitsy nyity fandarana ity satria ny fiainantsika no resahany eto ary ao anatin'izany rehetrarehetra zany mampametra-panontaniana ndray solomavavaoka hoe ahoana mihitsy zany ny tena ho avin'ity fireneny ity raha izao no fandehanan-javatra satria nasehatra isan-karazany mihitsy ankehitriny tsy misy zay tsy mikaikaika ary eo ny vidim-piainana miakatra ny aretina ny faratsin-dalana sinsisa lalana ratsy be mihitsy n'le makany Tomasina eo indrindratsika solom-bava-mahoaka nareo ahoana ny fahitanareo azy amin'ny mba mandonitona ihany sa dia ao atsimbazaha zao sa ahoana fipetrana efa ary ihany koa ny fametrahana ny fanamariana amin'ny fitantanana zao fitondran'izao ny firenena fantatsika ary hitatsika amin'ny hainao manjery ny faratsy ny lalana amin'ny faritry Tomasina iny efa misy dobo mihitsy ara amin'ny faritra sasany amin'iny route nationale numéro 2 iny ny zavatra mahavariana nefa dia nisy faritra hafa toy ny hoe ny RN 44 ny RN 5A Ambilobe Vohemara sy ny sisy reny dia efa nisy ny fikojakodrany fantatsika tsara nefa zany lalana route nationale numéro 2 zany fa ao zany ny atao hoe capitale économique atsika satria miainga ao avokoa ny entana rehetra zay ampidinana ny eto andrenivohitra ohatra na amin'ireo faritra samihafa eto Madagasikara satria ny amin'ny mahapory ny Tamatave izy Tomasina azy moa zany dia hoe ao avokoa ny miantsona ny sambo ao re conteneur zay mitondra ny entana rehetra avany ivelany ahafahana manodina ireo
orinasa eto amintsika satria miakina amin'ireny entana avy any Tamatavy ireny koa ny akora indraindray izay ampiasaina ahodina amin'ireny orinasa izay mamelona ireo olona maro eto amintsika izay miasa amin'ny orinasa isan-tsokajiny. Ny mahavariana dia ny hoe ny filazana tompon'andraikitra ambony eo anivon'ny ministera ny hoe tsy zakany teti-bolam-panjakana ny fanamboaran-dalana eto amintsika fa mbola hitady mpamatsy volontsika anamboarana an'ireny lalana ireny. Ka ahoana amin'ny fera izay alaina amin'ny isako matokasanteny amin'ny station dia misy akana dia tsy ampy ahoana hoe zany fikojakojana lalana zany raha ny route nationale numéro 2 no resahana tsy hoe ange voanao lalana vaovao tsika fa lalana efa misy io zany hoe fikojakojana no andrasana ka itsika efa manana ny fera moa filaza azy teo aloha efa misy ny fandraisana anjara amin'ny tsirairay izay mividy solika ary reny vola azo amin'ny apahany amin'ny vidy solika reny no afahana ikojakoja ny lalana ka variana ihany nakaiza avokoa zany reny volo reny. Raha ohatra ka tsy ampy reny volo reny tsy tokony atao lara-pahamehana ve satria avokavoko ny fampandrosoana ny firenena zany avy any lalana izay avy any Tamatavy zany satria raha mahitsitsika amin'ireo zavatra mahamaika ny fanjakana amin'izao fotoana izao sy andaniana vola be raha tsy teny ohatra ny kanja amin'ny Barea 77 millions de dollars ange ny vola atokan'ny fanjakana anatanterana amin'ny tanany foto-drafitrasa anankiray io raha iresaka tsika mahakasika ny tanamasoandro 600 millions de dollars ange ny vola everina fa hanaovana an'izany tetikasa tanamasoandro zany izay milaza ny fitondrana fa atomboka zany tetikasa zany amin'izao fotoana izao. Raha ilazitsika mahakasika ny hoe plan Marshall 1043 milliards ariary ingy no nitapahana tao anivon'ny teti-bolam-panjakana taona 2024 ahafahana mamita an'izany plan Marshall zany izao anaty zany nefa hitatsika fa mbola maro ireo tetikasa izay voalaza ao anatin'izany plan Marshall zany motsy tanteraka raha tsy teny fotsiny ny atao Tsimondrano nampanantenaina ao anatin'izany plan Marshall zany inge ny flyover na ny lalana miantona izay hitatsika hoe everina ho apetraka etsy amin'ny faritra Nosy Zato sy Andotam-penaka iny dia hitatsika amin'izany fa maro ny to lasa nazary lasa fampanantenana ho an'ny vahoaka malagasy fa ilay fanatanterahana izay andrasan'ny vahoaka ary indrindra ny fijerenany amin'ny lafiny ara-tsosialy nireo vahoaka ireo satria fantatsika ny zavatra misy amin'izao fotoana izao mbola misy namana moa sombam-bahoaka rehefa avy eo tena hiresaka an'izay lafiny ara-tsosialy mponina izay fa izay no atao hoe tsetratsetsatsiaritra amin'izao fotoana izao ny fanaovana tsinotsinona mihitsy an'ireny asa izay tokony ho tanterahana eto amin'ny tany sy ny fireneny ireny dia anisan'ny zava-dehibe izay le hoe tokony fanatanterahana ny lalana fanamboaran-dalana amin'ny fikojakojana ny lalana amin'iny lalana makany Tamatavy iny. Efa eto ihany koa moa ny namana faniry amin'izao fotoana izao fantatsika moa fa ifandimbiasana ny toerana eto amin'ity plateau ty ka dia sady ametraka ny kopakopa-tanana ho antsika vahoaka izay nanaraka ny fandaharana satria ifandimbiasana araiky ny resahana teo ny fandraisana ny micro eto dia efa eo ny namana faniry miarabanao faniry tonga eto amin'ny fandarana miara-manonja indray amin'ity maraimbo avao ity. Député Alain Ratsimazafy dia misaotra betsaka amin'izay fanomezana fitenenana izay isorana ihany koa Rina Rabe Mananjara nanokatra izany fandaharantsika izany mbola eo ihany aloha député vetivety satria mbola misy zavatra kely hotoan'izay lalan'izay ho resahantsika eto député zany alohan'ny andraisantsika ny solombavambahoaka ny Madagasikara voavidy tao avaradrano izay tsy mifanalavitra aminao ihany fa akaiky eo dia ny solombavambahoaka ny Madagasikara Géry Randriambolaina zany ho raisitsika eo izy rehefa avy eo zany fa nazany naty zany aloha zany anaovana kopakopa-tanana député Alain zany reo namana marobe izay manaraka ny miara-manonja amin'izao fotoana izao zany ny any Lyon any ny any Marseille ny any Canada lavitra dia lavitra mandray antsika zany
ny any Chine, ny any Bahreïn, Arabie Saoudite mandefa ny fiarabana ho antsika amin'izao fotoana izao zany. Ny any Dego tena mangataka mafy, zay tena manaraka fa mba omeo kokoa zay de mena kokoa ianareo. Ny any Mahajanga, ny any Atsimonosy iny na de eo ara le olana ho resantsika ny Kere rehefa avy eo député Alain Ratsimazafy sy ireo faritra maro indrindra ny eto Antananarivo nanana toerana analeny tena komaly de nandalo kely tao Anosy Zato Atsinanana tao. Ny Anosy Zato Andrefana moa zany iny de anareo any Atsimondrano iny, fa ny Anosy Zato Atsinanana de Antananarivo renivohitra de nandalo kely ny tsena tao. Fa na de tao anaty kaskety sy kasibosy ara de fantatry ny maro ihany hoe iny faniry iny ay tena be piaino atsika ho Anosy Zato Atsinananao de anaovana kopakopa tanana ho atsika ho Anosy Zato Atsinananao. Ny ekipa rehetra ery Ambomanga kely ery eny Avaradrano ny akaikinay sy ry député Jery Andriambolaina any ny eny Lasoro tamin'ny fandalovana zay ny farany herinandro teo de nisy ny dinika ny fanaovana na ny atrikasa tato anatin'ny faritra Analamanga ho an'ireo mpiatroka ny Antokotiky Madagasikara dia nifankahita tamin'ireo namana marobe teny satria dia nitsirika kely teny rehefa vita ny miara-manonja dia marobe ireo nandefa hafatra tamintsika zany hoe mba anaovy kokoa fa tena manaraka anareo zay ary mieno dia sady arabaina zany na vita didy lehibe nandray zany ny distrika Avaradrano ny commune Lasora ao anatin'ilay fitantanana ny Antoko moa zany sy ireo mpitarika zany ny birao politika sy ireo solombava-bahoaka zany dia ny fanamarina samy hafa hitanay ao anatin'ny commentaire zay alefantsika ny amin'ny hoe somary tapatapaka kely izy manana olana eo amin'ny lafin'ny connexion zany tsika fa tsy avy aty amin'ny techniciantsika mihitsy zany fa eo amin'ny lafin'ny connexion somary ratsiratsy kely zany ny fandraisantsika azy fa na izany na tsy zany ny avy aty amin'ny technician indray zany zay mampita ny sary sy ny feo zany na ny YouTube na ny FB dia efa manao ny ezaka samy hafa reo techniciantsika ary hitatsika amin'ny endriky ny plateau zany hitatsika ihany koa amin'ny endriky ny sary rehetra zay andraisantsika azy satria dia tsy maintsy ataontsika fiteny tanora aprevena amilay ianareo amin'ny fandraisana ny miara-manonja amin'izao fotoana zao amin'ity alatsinainy 12 volana Jolay ity. Omaly ihany koa ny baolina namarana azy dia lasa ny Italie zany ny Euro 2021 ary ny Copa America dia lasa ny Argentine manoloana ny Brésil. Ny somary napalahelo kely fotsiny député Alain zany ho an'ny omaly ny fiaona ny Angleterre sy Italie dia rainorainy baolina fa teo amin'ny tir au but zany dia somary nisy nandoro fiangonana pilalao telo zany ho an'ny Angleterre fa somary mampalahelo dia tratrana propos na rasisme zany izy telo mirahalahy dia Rashford Isako dia Isaka zany zay pilalao somary maka loko na volokoditra maintimainty zany ho an'ny Anglisy zay efa nanomana zavatra be da be mihitsy ho lasa ny tompom-baolina iny Euro 2021 iny anefa moa baolina boribory. Ny Italie koa zay efa nanao ny ezaka mafy satria nanao ny parcours sans faute ny italiana zany tena hatrany hatrany tao anatin'izay lalao zay. Inona mba resantsika zany satria dia vavao farany herinandro zay député Alain zava-dehibe ny nambaranao teo zany niaraka tamin'ny Rabe Mananjara ny amin'ny resaka fampianarana ny resaka lalana zany satria raha ho resantsika kely efa nanantsika moa député Alain Ratsimazafy teo ny hoe variana amina foto-drafitrasa zay ataontsika hoe manaingo tanàna na mametrapetraka fotsiny amin'izay mety hoe mety sarina ny anaram-pitondra izay fotsiny ve ny fitondrana ankehitriny zany fa ilay foto-drafitrasa lehibe satria raha miresaka lalana manko zany tsika ny lalana no lalan-draha amin'teo karena dia avy hatrany ny fantatry ny olona raha vao resaka lalana dia hoe tamin'ny repoblika voalohany zany tamin'ny repoblika faharoa tena nanao zany ary indrindraindrindra ny président Ravalomanina atao anatin'ilay toiziny lalantsika dia mety ho sahirakirana ny sasany mandray an'izay mety hoe mitodikany amin'izay resaka lalan'izay ve sa resak'inona sa dia mametraka foto-drafitrasa hafa misy ny amin'ny hoe manara-penitra io moa efa mifakafakaitsika rehefa miresaka manara-penitra tsika dia lasa anjorom-balala izy. Ny nampalahelo tamin'ny farany herinandro iny dia raha niresaka momba n'izany lalan'izany ireo mpitatitra satria victime ny RN2 zany araka ny nambaran'ny député Alain teo zany dia hoe sarotra ny mandeha ary raha manana fiara majinika zany
dia potika raha mandeha ny amin'ny RN2 iny voaingana moa ataontsika hoe 3 volana lasa zay no nidina tany amin'ny lalam-pirenena faharoa ny tena nay ary nitondra fiara madinika fa tena sahirana ary nisy fahasimana ny fiarakodia zany na nandroso na niverina zany satria tena tsy mety tsony amin'ny lalana indrindra koa rehefa tonga automasina ianao dia sofa misy an'le lalana zay namboarina Ambatovy iny zany fa tsy afaka mandeha ny am'le principal taloha zany dia Tanandava sy mahazo any Mangarivotra sy miazo aty amin'ny lalana zay mahazatra barika 10 zany de voatery miodina zany aty amin'ny lalana zay namboariny Ambatovy zay mivoaka any amin'ny port zany de nanapohana bomba sy sisa ireo mpitatitra zany zay nanao fanairana satria ny mpampiasa ny lalana voalohany de ireo mpitatitra zany na io mpitatitra amin'ny alalan'ny fiara vaventy camion na io mpitatitra amin'ny alalan'ny zotra nasionaly zay fa mba mireprendre zany na miverina manao ny asan'izay de nitondra ny alahelony ihany izy ireo hoe zay inge tsy mangalatra zay inge tsy mandrobe ary zay inge tsy manonga-panjakana araka n'le fatahorany ty fitondrany ty satria isak'izay misy maneho hevitra manko de fa mialoalo ao anatin'ny sainy ty fitondrany ty foana ny hoe saode ikitikitika an'le seza sy le finananay sy le sotra eny ambavanay sy le posinay angambany zany fitondram-panjakana zany dia tonga am'izay enao moa tena nanaitra mihitsy député Alain-Ratsimbazafy hoe tena aiza le resaka fikojakojana lalana satria lalana efa vitany reny no tsy ampy fikojakojany tahaka zany ihany koa ny route nationale 4 satria makany Mahajanga am'izao fotoana zao raha tsy misy ny fiheverana efa misy lalana Mesimba ao tahakan'izany koa ny route nationale 7 zay efa manomboka misy ratsy indrindrindrindra aty Ambositra mahazo n'Ambohimaso aty zay azo any Fianaratsoa zany fa varintsika zany raha tsy misy manaitra ohatran'izany de ohatrany hoe tena miasa le fitondram-panjakana satria mba manao colisée kely izy ohatrany miasa le fitondram-panjakana mba manao an'le stady Bariam hoe fanaovany anarana izy fa kianja be ny Mahamasina fahafantarany rehetra azy zany satria misy antony zany anarany zany mahatonga mbola najanona teo antony ara-tantara sy antony ihany koa eo amin'ny lafiny zany hoe ny toerana mihitsy amin'ny akabeany de eo ihany koa le resaka hoe anao sekoly anao base opérationnel anao an'izao fa le tena lala ny famezivezena mihitsy mipotika am'izao fotoana zao mahita hoe mbola manana toy an'izay député Alain Ratsimbazafy mialatsiny tazomy kely vetivety ianao alohan'ny idiran'ny député Jerry Andrembolaina rehefa avy eo ia namana faniry anamafy kely an'izay aho hoe zo ary zavatra tena ara-dalàna ny fitakiny ireo mpampiasa lalana amin'iny route nationale numéro 2 iny am'izao fotoana zao satria fantatsika tsara ny hoe fa ireo camion zay mandalo de misy tokoa ny fandanjana eny an-dalana eny ary misy ihany koa ny fividianan'ireo solika zay vao mandeha reny camion reny ka efa mandray anjara amin'ny vantana izy amin'ilay latsakemboka amin'io le fer io zany na ny fond d'entretien routier ka ataoko fa rariny sitsiny izao fangatahana ataon'ny mpampiasa lalana zao ary manaitra ny tompony andraikitra eo anivon'ny ministère fa efa tena tsy rariny tsony raha ny fahasimban-dalana amin'iny lalana makany Tamatavy eto amin'ny fandraisako mamaraparana fitenenana moa de ny makasika ny amin'ny lafin'ny finoana satria zava-dehibe moa no nitranga omaly zay andro anankiray ho an'ny fimbonam-be ny kristianina katolika ny fanamasinana ny eveka randriana tenena Gabriel zany zay hitantana n'zany diocèse ny Tsoromandidy zany miaraba manokana azo moa ny zay eto amin'ny miara-manonja am'izao fotoana zao ary ihany koa miaraba ny vahoaka ny kristianina indrindrindrindra any amin'iny diocèse ny Tsoromandidy iny satria dia resahana kely zany satria dia olona manana ny maha-izy azy zany hoe évêque zany na ny monseigneur eto amintsika dia nahazo olo-manga zany ny eo anivon'ny fianakaviam-be ny kristianina katolika am'izao fotoana izao atreo angamba ny fandraisam-pitenenana avaty amiko namana faniry fa dia mbola manasanareo mirahalahy moa zany mbola ano ihany ity fandarana miara-maonja ity ary izay ihany koa nanaovana kopakopa-tanana ho antsika rehetra zay manaraka ny fandarana amin'ity maraina ity
ya dia omendalana zany député Alain Ratsimazafy solombavambahoaka ny Madagasikara voafidy teny amin'ny district na Tsimorano zany tamin'izay fanazavany izay tamin'izay fitondrana lafim-panadihadiana samihafa izay satria dia zay le mahasolombavambahoaka ny solombavambahoaka miteny miresaka ary mampahafantatra ny zavatra tsara ho fantatra. Itsika moa zany dia miresaka foana ny zavatra eo amin'ny sehatra nasionaly fa ny mahasolombavambahoaka ny solombavambahoaka antsika zay atao anatin'ny miara-manonja ihany koa zay miaraka manentana sy mitondra ny fanadihadiana sy ny vaovao antsika rehetra dia misy ihany ireo zavatra tsara ho fantatra eny anivon'ny distrika zay misy azy ireo tsirairay avy eny zany. Ny vaovao hitantsika ihany koa tamin'ity farany herinandro ity zany dia mbola mitoy ihany la état d'urgence sanitaire zany ao anatin'izay hoe ady amin'ity Covid-19 ity ary ny premier ministre lehibe ny gouvernement moa zany dia mbola nampafantatra hoe miasa ny CTC ary amin'ny villageoire zany andoha tapenaka zany ary manomboka mailo isika ao anatin'ity variant zay mahoraka be ity zany dia indrindrandrindra ny variant delta zany marobe moa zany ny variant sudaf zay le natahorantsika teo sy ilay première vague tsokotra ny Covid-19 ary dia efa miahy ndray amin'izao fotoana izao ny rehetrarehetra ny fiainana ara-tsosialy nefa zay tena mitarika zavatra marobe mbola azontsika resahany zany satria nyresaka lafi ny fizahatany andriamato premier ministre nyresaka ny lafi ny fahasalamana izy miresaka amin'ny lafi ny fiainany vaoaka amin'ny akabeany ihany koa amin'ny hoe zao sy zao mety ho andraikitra raisy ny fanjakana sy fifampiresahana eo amin'ireo sampana sy sehatra asa rehetrarehetra za lozika zany satria dia tsy maintsy manana ny mesure d'accompagnement fanjakana manoloana amin'itony fihiboana tony ary mbola misy faritra moa zany mbola napetraka ao anatin'izay lafi ny fitandremana zay raha nambarany teo amin'n'ivon'ny fitondram-panjakana omaly na ny distrika zany dia distrika Antananarivo renivohitra Tsimorano Avaradrano Ambohidratrimo Fianaratsoa ary Tsirabe voalohany zany ao anatin'izay fitandremana ny fihiboana zany marobe ny mbola tiatsika resahana amin'izany satria tsika moa efa nampahafantatra sy ny lazatra amin'izay hoe zany dia misy andraikitra sy fahadisoany ny fanjakana teo amin'ny fitantanana nyity valana aretin'ity sy ny lafiny indrindrandrindra zay fanetanana ny olona satria dia ny kajy politika no ny alolalana amin'le tena raharahara-pahasalamana dia lasa ambany zavatra zay raharahara-pahasalamana zay dia zao hitantsika zao ny fiatraikany dia lasa miteraka zay fahavoazana ara-toe-karena sy ara-tsosialy mivaoka zay ara-tsosialy zay indrindra no resahantsika eto mino isika fa manakambarana zany dia pitsejerirandrembolaina satria izy ihany koa dia miserasera ho an'ny vahoaka ary miaina amin'ny fiainana andavanandro satria akoatra ny mahasolombavambahoaka azy zay mifanerasera mivaoaka isan'andro san'andro dia piasa tsotra ihany koa izy manao ny fandrarana ihany koa izy ary mivezivezy manerana nosy député Jererandrembolaina miaraba tonga sondray eto amin'ny fandarina miara-manonja eto satsia izy ary dia miandry antsika mivaoaka rehetrarehetra zay ny raharaha amin'ny akabeany lalovana teo daholo na ny fampianarana na ny fitaterana na ny fahasalamana fa ny lafi ny ara-tsosialy tena tsy afaka misaraka amintsika mety manakambara amin'izany ianao indrindra ity resaka jirama ity député Jerry ya misaotra betsaka na amin'ny fitenenana ary manatitra ihany koa ny arahaba ho an'ny vahoaka rehetra zay mijery zao fandarana zao na ny eto toerana na ny avy any ivelany ary manao kokoa manokana ihany koa ny vahoaka eto amin'ny distrika Navakadrano ary indrindra mioditra mpanajana noho ny atao hoe fiaraha-miory amin'ny namana zay namora itapo ihany koa ny tenako dia manaraka izany ihany koa dia manao kokoa an'ireo mpiaino miara-manonja elaela mihitsy ny tena tsy niakatra teto amin'ity fotoana ity na dia tamin'ny fanomboana ka dia anisan'ny nandray anjara mavitrika kanefa noho ny fandaminana sy noho ny didy sy andraikitra manandrify ny tsiraray dia tsy maintsy manaraka zay fandaminana zay marina tokoa ny teneninao monsieur Faniry amin'ity resaka jirama zay tena mahatonga resabe eny anivon'ny fiarahamonina sy eny anivon'ny sehatra rehetrarehetra zay atao hoe iseraserahan'ny teny zay ny tena mahasolombavambahoaka dia tena fandray mivatana amin'ny vahoaka eny fotony mihitsy ka io zavatra io dia efa netiko tany fotoana fandraisam-pitenenana tena anivon'ny anteny meram-pirenena tany fionana tamin'ny gouvernement satria
rehefa nanao zay atao hoe fanontaniana zay napetraka amin'ny vahoaka noentin'ny tena zay a de tsy nahitam-balina le izy rehefa tsy hahitam-balina zany a dia zay no mahafinaritra amin'ny atao hoe isinisehatra ohatrany tony ahafahany tena zany a mbola mitondra zay etaeta amin'ny vahoaka zay a eny anivon'ny mpanatateraka sy eny anivon'ny gouvernemanta satria raha ity fandarantsika manokana ity a dia miaino an'ity daholo na mpanohatra na tsy mpanohatra faniry ary zava-dehibe zany satria rehefa misy miaino zany le etaetanao a dia asakasaky zay anatateraka sy tsy anatateraka izay atao hoe etaeta amin'ny vahoaka zay satria ianao raha fidin'ny vahoaka ianao a dia misy zatra takin'ny vahoaka aminao koa ka zay fitakin'ny vahoaka zay rehefa tsy voavalinao a dia anjaranao zany mieritreritra amin'izay fotoan'izay ka fanontaniana mipetraka tamin'izay dia ny hoe ahoana marina fandehan'ity jirama ty a indrindraindrindra amin'ny resaka voltage ny courant zay jifain'ny mpanjifa satria maro zavatra simba eo ihany koa natao hoe fatapahana lava vokatr' zay hoe tsy fahampiany voltage ny courant io zay satria raha amin'ny faritra vakadrano iny amin'ny sabotsina mena ty amin'ny faritra ambonorina sy manodidina dia rehefa tonga ny eo amin'ny 9 7 eo a dia tapaka ho azy jiro nohon'le tension ambany de ambany eo zany le olona tsy mahita vaovao de menimenina miantso anao izy na firy député am'sao de mbazo atsona ny jirama ohatr'ohatro ary nataon'ny teny zany kanefa tena koa tsy avita iantso isaky metsika eo fa dia ety am'tony sehatry tony zany no ampitaina zay afatry zay hoe mba tokony ho jerena manokana tompoko zay lafin'ny tsy fetezan'zay a eo anivon'ny jirama sy ny fanjifana ohatra zay io ny amin'ny faritry lasoro iny a aty amin'ny fokotany Ambatomalaza Amboroy sy ny amin'le hoe Androka sy lasoro ray manontolo Ambodrazaka sy Ambodivoanzy koa de iaran'zay atao hoe tension midina be zay efa nanantona ny tompona andraikitra ny jirama de zay ny jirama tena ko tompoko niaraka tamin'ny ben'ny tanàna ny tantaran'izay zavatra zay a ndresaka an'izay ary nangataka mihitsy hoe mba hosoloa ireo tension reo kanefa hatramin'izao a tsy tanteraka ireo zavatra reo a inona ny antony nefa raha ny atao hoe fikarakarana ny jirama aty anivon'ny atao hoe subvention ny jirama aty amin'ny tetibolam-panjakana dia ny jirama ny anisan'ny tena hoe engarana mihitsy kanefa any amin'le resaka atao hoe famatsiana any amin'ny mpanjifa dia tena atao hoe zéro raha hoe araisina ny note zany ka tsy zarizary zay ny azo anambarana azy faniry a ka ireo zany tokony mba jerena manokana mihitsy ireo zavatra ireo manarak'izay koa dia aty amin'le resaka relevé na compteur zay tena mahatonga resabe satria le mpanjifa ndray any lasa manao le relevé ahoana moa zany rangaty raha ohatra ny asako zao tsy havitanao an'izany ny tenako de tsy afaka manao le relevé rehefa tsy afaka manao le relevé a de lasa mitombo x3 x4 indimy inefatra eny a ny facture tokony alohako no alefa ny jirama lasa manao ny asan'ny jirama nefa ny mpanjifa tsy namena fiofanana manokana anao an'izay atao hoe fanaovana relevé na compteur zay tsy omena karama manokana koa izy na hoe mba hoe ataoviny relevé fa ahenanay fa rafaratsy ny ko ny vidinjirona raha zay de ngamba mazotro daholo na ny olom-pirenena tsirairay miofa hofanana ary zay anao an'izay zavatra zay ka mila jeroa fa n'izay zavatra zay a satria zavatra tsy de mety loatra raha ndraikitra menanao a ahika ao any amin'ny hafa mazava be fa tsy araky ny tokony ho izy zany ny atao hoe fitantanana ny anany hoe fanjifan'le olona ihany ko eo anivon'izay atao hoe jirama izay a fa mila jerena manokana impiry moa zany no soloana ny atao hoe tale na ny directeur na ny ministra ny isany zavatra zany a inona le tena antony a tena hoe tsy mahamezany rareo fahafapo ny mpanjifa na ny rano zany a na ny jiro zay tsy faina ihany ko zany a kanefa araka le teny anky teo de hoe subvention jirama de tena hoe tsy tapaka mihitsy a ary tsy maintsy ampina foana isaky misy tetibolam-panjakana lanina ao amin'ny anteny meram-pirenena io ka mila jerena manokana zay zavatra zay a fa raha izao kosa ny zavatra iaina amin'ny vahoaka foana dia mipetraka mihitsy naraka nambarany namana zay teo aloha hoe le tsy fahaizany tatana mihitsy ve no tena mibano anatin'le izy ka raha ohatra ka tsy hainao le mitantana an'le zavatra de ampita fahasoany amin'ny hafa zay tokony mahay mitantany ary
zay koa mbola idirako any amin'ny atao hoe resaka social zay anao teo zay satria tena anay koa de tena ao anatiny hoe tena miatrika amin'ny vatana andreo atao hoe olona sahirana satria ny solom-bavavahoaka zany maro na solom-bavavahoaka tsy ao anatin'ny atokotika Madagasikara na any amin'ny solom-bavambahoaka ny maro anisa manaraka amin'ny fitondrana dia mino ary matoka fa mitovy amin'izany daholo hoe am'dimy maraina de efa misy olona miandro tompoko ambaravarany solom-bavambahoaka isanandro resaka tsy fisina resaka tsy fananana asa resaka aretina sy ny karazany kanefa tsy zay ny asa ataon'ny solom-bavambahoaka fa n'olona le fanjakana tsy mandany ndraiky iny dia lasany tena no tsy maintsy manao zay nefa na izanona zany de tsy maintsy hoentina foana ity anivony toneanao manjiry tsony hoentina eny am'izay olona tokony andray an'izay zavatra zay zany ny zavatra zay etaeta amin'ny vahoaka rehetrarehetra zay ka tsika hiezaka hiala amin'ny fahantrana tsika hiezaka hoe mba ilamina andro fahalemana ny tany zany efa de miteny namana faniry fa raha ohatra ka mbola foto-drafitrasa hoavana ny eritreretina ho atao izy moa ny ividy an'izy ireny tsy vahoaka majinika tompoko ny afaka ividy an'ireny zavatra ireny eo ihany koa ny atao hoe tsy fananan'le olona asa ary io tsy fananan'ny olona asa io no mahatonga ny tsy fandripalemana sy ny atao hoe alabotra isan-karazany satria tsy mihina le olona noana le olona nefa izy mba te hiasa koa izy zay tsy fananany asa zay nefany maniraka anazy makany amin'ny zavatra hafa ahoana zany ny fomba hidivana amin'ny tsy fandripalemana anjarany rehetrarehetra mieritreritra zavy ame solution fanjakana efa manana programme anasany efa tokony manana solution am'zany zareo eo ihany koa ny aty amin'ny resaka hoe tsy fisina sakafo iny amin'ny tontolo ambanivohitra tena mampalahelo tsy resaka ny any atsimo na mbola mety ho resahany namany eo aloha fa ny eto amin'ny manodidina ny tena satria ny tena solom-bavambahoaka vao vita eto avaradrano ny eto ambanimasoko aloha ndre zay koa na izany naty zany koa mijery Madagasikara manontolo koa ny tena koa satria solom-bavambahoaka Madagasikara ihany koa de reo zavatra anankiroa reo zany ny ansisamibahana inona zany no ahafahana tokony ataon'ny fanjakana zany amin'izany zavatra rehetrarehetra zany anjarany mieritreritra an'izay zavatra zay fa zavatra hita aloha de mahantra ny vahoaka malagasy ary tena miaina ao anatin'ny tsy fisina miaina ao anatin'ny atao hoe sakafo tapakibo ary be deabe ny vahoaka malagasy nefa mihinana an'izany hoe tena amin'ny hariva fotsiny mihinan-kanina na tena hoe tsy mihinana mihitsy koa izy anatin'ny ray andro iny zay namana faniry no atao hoe ao anatin'izay sosialy zay fa mbola hiditra ihany ao amin'ny resaka lafin'ny atao hoe fambolena sy fiompiana satria io koa zany ny faritra varadrano sy manodidina rehetra de tena mbola miaino anatin'io zavatra io ary tsy ny varadrano sy ny manodidina ihany fa Madagasikara ray manontolo mihitsy mbola atao hoe 80% isan-jaton'ny vahoaka eto amin'ity fireneny ity de mbola tatsady daholo zay indrindra horisantsika mihitsy zay rehefa aveo député Jerry Radrimolaina fa mahakasika an'ilay Jirama ny resahanao teo tena hitovizany be sy ny maro raha ny zava-misy rehetra izany manko ny olana manko tena nanantena zavatra betsaka ny vahoaka malagasy tamin'ny taona 2020 sy 2020 ary rehefa nisy fitondrana teo aloha talohan'izay niakaran'ity fitondrana ity de nieritreritra hoe tena hoavy lay Messi tena namboatra n'izany Jirama zany tena hanova tanteraka ary ay zany resaka hoe délestage sy panina teknika tsotra zany azo sovena tsara ihany zany fa le teo aloha tena tsy nahitantana ary tsy nanana n'izany dravitra matopaika zany de samy nintso natoky io an'izay natoky sy nino zany tamin'ny 2020 sy 2020 sy 2020 ka nanjo ny zava-misy amin'izao fotoana izao dia mepotika zany orinasa mpanjakana izany satria raha ny hitatsika zany dia matetika aloha zany ny tale général'ny Jirama no be de masom-bahoaka hitatsika zany tamin'ilay facture zay nataony Jirama zany ny amin'ny hoe ny eo papana 2 na 3
amin'ny mahazatra ny vahoaka amin'ny akabeany. Le mahazatra moa zany de efa tsy hitanao ntsony hoe mahazatra fa de efa midangana amin'ny facture satria de efa ambony be zany ny vidianana ny vahoaka ny consommation zany kilowattheure na jiro zany. Dia raha tsarotsika lay be dy tany Tomasina le tale général ny Jirama hoe amboary io facture io de tonga andray le taty aoriana rehefa nisy an'ity Covid-19 ity zany dia nisy le fatapatapahany jiro de hoe tsy mandefitra amin'izany ny fitondram-panjakana fa ainy io anefa ahoana ny misy an'izany jiro tapaka zany de zany ny zava-misy eto e. Nefa tsy andraisana fepetra le Jirama na tena marimarina kokoa angambany de hoe tsy de tena manana mahay mizy ve le fitondram-panjakana manoloana le orinasa Jirama raha miseho am'izao fotoana zao satria raha ny tsy fahaiza mitatana sy ny fahasimba-pitantanana sy ny olana zay miantraika vahoaka mivatana zany de hoe efa tokony tsy am'izany toeran'izany tsony ny mpitondra mitatana am'izao fotoana zao. Tsika moa rehefa tsy miteny tsony ny hoe lay ministra tompon'andraikitra zay miandraikitra mivatana am'izany departemanta zany zany orinasa raha mbola azo lazainy orinasa mpanjakana zany aza de betsaka no resaka aminy efa tsy miakatra anatina conseil ene zany ministra tompon'andraikitra fa de mbola io hitatsika eo zany hoe misubira zany sy victime am'izany rehetrarehetra zany dia ny vahoaka malagasy foana. Isan'andro nefa de mahitsitsika hoe de indray fa misy lay karazana hoe pression ataon'ireo fournisseur zany amin'ny Jirama amin'ny voatara ny fahamatsinan zany hoe fandoavana ny lela vola satria dia misy an'lay termika zany lay fampiasana groupe lehibe zay mandeha amin'ny alalan'ny gazoil koa anatin'izany zany ane no mitroka ny volany apaham-bola ny Jirama io ray manontolo ny fividianana an'izany resaka gazoil zany zay ahodina am'ty resaka groupe ity. Fa isika nefa de manana tohodrano marobe député Jery mbola iresaka barazy ianao rehefa aveo resaka tatsa amin'ny famokarana zany fa itsika de manana tohodrano marobe mihitsy raha tsy resaka tsika ny andekaleka ny telomita tsy azo mpaniry sy ireo toerana maro samihafa kanefa dia tsisy fanamboarana zany de aleotsika manao an'ity resaka groupe ity aleotsika mbola mividy solika lafo nefa na le solika aza dia ny Jirama tsy mahavidy izay satria ny vola rehetra miditra amin'ny Jirama dia alany am'izay fournisseur zay makaty amin'ny solika dia tsy mahavidy solika ny orinasa Jirama dia tataovana tsosa dia ny fanjakana manao subvention dia raha manao plan de redressement zany hoe zao ny hitondrana azy dia tsy maintsy mbola jerevany conditionné ny eo anivon'ny mpamatsy volantsika zany miditra foana ao anatina conditionnalité amina foelage ana crédit ny resaka Jirama na orinasa hafa zany dia zany mahapotika antsika am'izao fotoana zao dia lasa mivarotra faty antoka le orinasa Jirama lasa ihany koa simba zay tsy ho simba ao anatin'izany ary na ny fitantanana mpiasa ara dia lasa tsy hitanao hoe makaiza sy makaiza ary zany fitantanana mpiasa any koa mbola hitantsika taratra fa maromaro zay indrindra fa maromaro ihany koa am'ireo mpiasany Jirama no manana raharay eny anivony be any koa sy mipaky any député Jery Randrembolainy andrasantsika hoe aiza reny raha reny moa am'izao fotoana zao ary etsy andaniny koa moa zany de ny extension illicite am'ireo mpangalatra jiro am'ireo mpanao an'izany raha zany de mahapotika an'izany orinasa zany tena potika tanteraka zany nefa anisany tena mahafirenena amin'ny firenena ny fananana angovo matanjaka zany. Sika moa zany tsy fantatro le téléphérique moa zany andeha amin'ny angovo sa andeha amin'ny herin'ny masoandro le izy fa raha ny angovo ampiasaitsika zany de tsy araka an'izany mihitsy zany moa karazana nofinofy ihany zaraina indray isak'izay manina zany zay zany karazana ataontsika hoe filazana ny zava-misy am'izany tontolon'ny orinasa Jirama zany mbola maro be ny azo resantsika raha io Jirama io fa iverena keo le député Jery lafiny ara-tsosialy tamin'ny zoma lasa teo raha nandalo teto ny député-ny firaisana faharoa Andrenasoa Stanislas na député Rastany tena niresaka mihitsy amin'ny hoe tena ity resaka fambolena sy fiompiany ity de tena tokony ifatohany zany fitondram-panjakana zany fa ny zava-misy aloha zany de tsy mifantoka an'izany fitondram-panjakana fatatsika anie zany ary ny mamevana ary izy ireo ny mpandraraha vahiny amin'ny resaka importation raha zao fijerevantsika zao satria raha talohantsika tamin'ny fanjakana rehetra teo aloha de hoe amokatra vary isika ary anana fahavitatena ara-tsakafo ary tamin'ny tateorina rehetratsika de tena nametraka an'izany hoe mila
manao fambolem-bary amin'ny endriny vaovao ary misy mihitsy arakajy hoe mahavita zao taonina isaky ny hektara itsika ary de nisy mifampihofanana nisy ihany koa ny karazana fifaninanana natao ho an'ireo tatsara rehetra zany a zay manao an'izany fambolem-bary zany ary nisy karazana vitrine vao tamin'ny faran'ny herinandro teo zao nahita zany misy vary tsara tarehibe avy any Analavolo vary tsipolotra zay tsy fantatry mponina any zany a tena tsara le vary mena naseho tamiko le izy a ary niezaka mba nahandro alizy fa tena tsara le zany hoe le tatsaha malagasy a tena ezaka tianao zavatra tsara fa eo an'ilay fitondram-panjakana zay maka ny andraikiny zay manko ny ahitsitsika hoe ny fitondram-panjakana zay nomem-pahefana de manamora ny fiainany vahoaka amin'ny akapobeany isan'andro ny ataony zany fitondram-panjakana zany ary mila mametraka n'zany politika fampandrosoana sy fitantanana ny fiainany vahoaka zany ka izany zavatra zany ny ahitantsika taratra am'izao fotoana zao zany zao de meritra ny rano nikopa tena meritra ary ianareo avara-drano sy atsimon-drano de mahita taratra am'zany zavatra zany ary mahita n'zany hoe tena lasa voatery miandrorana zany tsika nefa fantatsika fa anatin'ny ririny zao efa dila ny fotoam-pahavaratra efa miasa tany ny rehetra ny baraza nefa zay mety hoe ny anterana tam'izay dia betsaka ny simba betsaka ny tsy lavirary député Jery miaina ny zava-misy mihino fa ny zava-misy iainanao eny avara-drano de iaina mivahoaka malagasy mihitsy ny am'izao fotoana izao zay drehtra namana fariry hiditra kely am'ty resaka politika ako satria fiainam-pirenena moa zany de miainga avy any amin'ny resaka politika foana satria tena koa de mpanao politika eo ny fahavoazan'ny olona zay mieritreritra ny tondra firenena satria taitaitra fotsiny eny de natositosiko ny olona fotsiny eny de tsy malala tsara inona marina ny zavatra hoetiko ampandroso an'ity firenena ity tonga am'zany ty ataoko hoe fitondrany ity tsy mamenatra anay miteny an'izany satria tena atao anaty fanoerana dia rehefa misy zavatra tsy mety de tokony tsy hoekena zany zay zavatra zay satria ianao raha hitondra firenena de mila jerena inona daholo ny marary an'le vahoaka aizy amin'ny fomba ahafahako hitondra an'ity firenena ity inona ny fampandrosoana hoetiko ahafahako mitondra an'ity firenena ity makany amin'ny atao hoe fialana am'izay fahantrana zay de zay no antony mahatonga ny zavatra ohatr'izao satria na mijery ty ivelany raha ho an'ny olona ty ivelany ary misy namana ihany koa tafaresaka tamin'ny tena de hoe ohatra tsy voafehin'ny prime ministre tsony reo membre ny gouvernement rehetrarehetra zay eo ambanin'ny fifeheza satria samy manao zay daniny kibony araka le teneninao tao hoe misy tsy mamonjy conseil des ministres eo ihany koa mety atao hoe tsy manakolazaina na tsy manana zavatra hoentina satria ohatra voafehy aty amin'ny fahefana ambony aty zany le zavatra tokony andraikitra omenan'ny ambaratonga mpahefana rehetrarehetra any amin'ny gouvernement isakitsokady any amin'ny ministera midina hatrany amin'ny faritra sy ny atao hoe commune ihany ko zany zavatra rehetrarehetra zany mila jerena mila fatarina alohan'ny hitondra firenena zany ianao fa raha vao tsy malala an'izay etaeta ny vahoaka sy zavatra manjoa an'le firenena ianao fa te hoe zaozao fotsiny de ohatr'izao ny zavatra efaran'le firenena ohatr'izao ny zavatra efaran'le vahoaka maro eto amin'ity firenena ity de izany zany tokony ho fantatry ny mpitondra hoe reo vahoaka reo nge efa miainao anatin'ny fanitrana ary eo moa zany ny zavatra mampalahelo kely hoe rehefa misy olona tena milaza marina avany ny zavatra faritra italiana avany amin'ny toerana zay misy azy ihany de lazaina foana fa manaratsy fitondrany ianao lazaina foana fa manakihana fitondrany ianao nefa zavatra iainan'ny olona le izy ary zavatra tena mampalahelo de ny hoe reny zavatra tena hoe maharary ny olona zavatra tena hoe tsika hoe tena mamono ny olona reny tena ohatrany hoe hodin'ny fitondrana tsy hita tsy fantatra hoe tsy mahita vahaolana avy izy afa mamahan'le olana na tena tsy hainy le zavatra tokony ataony mba entiny jerevana andreny olona reny zany ka hiditra ty am'le resaka fambolena sy le resaka fiompiana zany ny tena koa marina mihitsy faliry fa ny tenanay aty amin'ny distrika Navaradrano de tena mahita ny atao hoe tena fanatran'le olona ary tena memahantra le olona noho ny antony hoe efa fivelomana sisa no afahan'le olona mamelona ny ankonany ny fambolena de sy ny fiompiana miompy izy misy mangalatra le fambolena te amboly izy
fa le fifehezana an'le rano zay andraikitry ny apipa zay zavatra zay sy ny agriculture de tsy mipetraka tsolo le izy inona ny tena antony vokatry le fanotorana tany ve ito am'ty Tananarivo sy manodidiny ity lemaka manodidina zany sa le tena hoe tsisy teti-bola manokana tsony any ministèren'ny agriculture afahandrareo manao le curage le tatatra rehetrarehetra satria YouTube io nandeha teny ny faritry apitatafika iny mihitsy ako de nandalo teo de tena tafaresaka tamin'ny vadiko mihitsy hoe ritra sady ty rano ty nefa io rano no tena manondraka ny avaradrano atsimon-drano sy ny avaritra lefa Antananarivo rehetrarehetra iny nefa am'izao le rano efa tsisy voanomboka ikonokona mafiketsa zao ny olona nefa ny rano zany efa azo lazaina efa manahirana sady io rano eo ihany koa nefa ny jirama fa piditra reo zavatra reo zay mampiasa ny mandriseza mampiasa ny YouTube io ihany koa fa mpiankina mihitsy de ny rano jirama afatra am'izay fa tsy maharaka nefa zao zany le izy de efa tokony ho jereva ny fanjakana manokana mihitsy ny hoe ahoana ny fomba fifehezana an'io rano satria le fanjakana am'izao fotoana zao ohatra mivarina fotsiny ty resaka Covid ty moa zany atao hoe fanomezan-tsindry ve sanatriavana fa io izy efa tsy maintsy iaina ny rehetrarehetra io fa ny zavatra atao mbola hidirantsika moa resaka vaksiny asintsika resaka kely eo fa tsy maintsy iaina n'io fa ny fiainana andavanandro ny vahoaka koa tokony eritreretina fa tsy hoe nisy ny vaksiny de atao foana ny amianaka-pahasalamana idina ny frontiera de miaina ao anatin'le hoe valanaretina foana zany ny fiainan'ny olom-pirenena tsirairay efa tokony azakazaka tsika ny fidadavana sy ny fivelomana mifamezana ny olona sehatra tsirairay mba ahafahany mamelona ny tenany satria ny fanjakana nge tsy araka sosialim-bahoaka itsony nandeha reny tosika fameno reny nandeha reny atao hoe fanampiana teny amin'ny lafiny rehetrarehetra reny fa be de be tsy nahazo fa zay akaikikaiky teo sy zay olona nanohana anazy ihany no mahazo an'le izy fa le olona tena tokony isitraka tsy misy zany zavatra rehetrarehetra zany ka zany rehetrarehetra zany zany mila eritreretina ary za te hisitona ny sain'ny olom-pirenena rehetrarehetra hoe tsika ry vahoaka malagasy rehefa tonga ny fifidianana de aloha tena mijoro amin'ny hoe fandraisantsika ndraikitra manoloana noavitsika am'izay resaka hoe fifidianana sy hoe olona rehetrarehetra zay eritreretintsika hoe hitondra an'ity fireneny ity indray alohantsika tena mieritreritra tsara fa mampalahelo manko hatramin'izay za tsy teny hoe hatramin'izay fa tato ato dia ezana ampahatrana le vahoaka malagasy de avao rebirebena amin'ny famomezan-javatra sy famomeza fizarana vola de tsy mahafantatra an'le rapitso rafaka apitsitsony nefa le fandraisana kely an'iny zavatra andrebirebe le olona zay amitaka anao iny no atonga anao any anatin'ny kizo anatin'ny lavaka mangitsikitsika ohatran'izao de avy eo tsika nefa sahirana amin'ny hoe afahantsika manavitra le firenena indray ataoriana ato zany ka zay rehetrarehetra zay na manafaniry mila fehezina zany le atao hoe aty amin'ny lafin'ny tatsaha satria barazy reo de tsisy mpikarakaratsony ny ministèren'ny agriculture nefa de manana teti-bola manokana amin'ireny hoe fantatanana sy fikarakarana an'ireny barazy reny fanamboarana na hoe fikolokoloana ihany koa eo ihany koa ny fanaovana curage zay raha ty amin'ny faritra avaradrano moa misy any tena dia ataoko hoe iny manomboka eto Alarobia miakatra makany Didina ka amin'iny tonga hatrany Vavafolo sy aty Namena rehetrarehetra iny ampaika hatrany Ambohimangarova dia misy kanala anankiray zay tondra ny rano mamatsy rano miala avy aty Abitsopa aty Antanjombato iny pakatra any amin'ny mahazo akany amin'ny Vavafolo any iny zany tokony mbo jeren'ny fanjakana manokana koa ohatra zay keo aty amin'ny faritra Lasora eo Ambohimanambola eo Ambatoky Mibatoobiditra eo Ambohimanambola eo zany am'le Atangirika misy barazy anankiray koa zany mamatsy an'ity tambady matratra manarivony hektara manko ny manomboka Ambohimanambola Masindray sy midina hatraty mahazo aty amin'ny ilany atsimon-drano aty Dorodosy aty ny rano vatsiny le ao Atangirika eo io koa zany io barazy io mila amboarina fotoana fa tokony anamboarana io barazy io koa zao amin'ny andro maintany ohatra zao zany fa io tena mamelona le fambolen'olona na aty amin'ny lafiny legioma satria Lasora sy Ambohimanambola sy ny Masindray koa de tena mamatsy legioma n'Antananarivo renivohitra kadinandrina koa ohatran'izay mila jerevana manokana daholo le zavatra reny fa tsy hovariana fotsiny aty amin'ny fanaovana foto-drafitrasa zay tsy mahasoa amin'ny vahoaka malagasy ka
zay no atao hoe teny kely avaty amiko andre matofanitry fa mena fitenenana kely ndray ianao amin'ny zay indrindra zay moa zany no miara-manonja hitantsika amin'izany hoe ny solombavambahoaka atsika dia maîtriser ny zavatra tena iaina n'isan'andro san'andro ary zay nge ny asan'ny solombavambahoaka dia ny mitantara zay ohatra zany zay nyresany tamintsika zay ny sany député Jerry atsika zay ny amin'ny hoe aiza ny lala mibarasa satria tena raha izao zavatra zao zany ny mitohy amin'izao fotoana zao de tonga amin'ny fanirian'ny sasany ina moa fanirian'ny sasany de hoe manao importation foana zany tsika fa dia tsy afaka ny amokatra ato anatin'ny tsony zany ary rehefa tsy afaka amokatra ato anatiny mazava ho azy dia tsisy ny exportation zany dia sahirana le fiainan'ny firenena amin'ny akapobeany zany ary de indrindrandrindra le vahoaka le lazaina fa 20 zalo zany efa tsy mintsony am'le 20 isanjato ny tsatsa satria tena efa mihoatra lavitra am'izay le zava-misy am'izao fotoana zao itsika tsy raha miteny an'izany de tena tsisy resaka culture de la haine mihitsy zany na incitation zany na désinformation zany resantsika zany fa tena filazana zava-misy amin'ny akabeany satria miara mahita nge-tsika hoe délaissé ny social-mbahoaka am'izao fotoana zao député Jerry fa saika lasa miazakazaka mampiseho zavatra ray anary tsaromana fotsiny ny fitondram-panjakana dia lay tena fiainavoaka amin'ny akabeany tena tsy misy manohatra mihitsiny zany hoe anao kianja mibarea zany ianao tsy misy manohatra mihitsiny zany hoe mety anao ianao am'izay tenen'izay tetika asa tana masoandro fa zao hoe mialohan'izany dia ahoana ny lahara-pahamehana satria dia vola be tsy toko tsy foroana no lany lanina am'ireny ary reny ara dia tsy voasoratra ao anatin'ny teti-bolam-panjakana io teti-bolam-panjakana io dia soratana de mbola karohany eo anivon'ny ministera amin'ny vola io amin'ny alalan'ireo hetra maro be ary de misy ny aide budgétaire koa rehefa avy eo zany aide budgétaire zany dia mbola anisan'ny manosika ihany koa ny toekarentsika zany amin'ny lafiny akabean'izay ny ivadiantsika kely ny zava-misy any atsimo député Jerry mety anakambara kely ianao mahakasika an'izay rehefa avy eo rehefa mivadika kely tsika satria tsy am'ty adevitsika ity zany sy ty fanazavatsika ty tsy mamaly misy tsika akoriny ny hevitry ny ray aman-dreny anankiray izay naneho heviny tamin'ny fahita lavim-pirenena tamin'ny faran'ny herinandro teo zany satria dia nisy ray aman-dreny avy any atsimo zany ajaitsika ary tena apetraka tena maray aman-dreny lehibe azy mihitsy zany ray aman-dreny zany satria izy raha teo moa zany dia ao anatin'ilay filakevitry ny fampihavanana malagasy tena ray aman-dreny be fa nytitsika mba resahana fotsiny député Jerry de hoe inona no mampiazakazaka amin'ny fitondram-panjakana hampanao communication aman'olona maromaro zay avy any atsimo any dia positive am'le hoe tena efa tena manao any ny fitondram-panjakana ary miaccuser an'lay inona moa zany lay reportage zay nataona mpanao gazety teto amintsika zany ary de lasa raha ny faran'ny herinandro teo de miaccuser mihitsy amin'ny fanjakana frantsay tsika tsy miaro an'izay fanjakana frantsay tsy avoakan'izany tsika fa tsika kosa mba miteny amin'le hoe indraindray le zavatra ataonareo fitondram-panjakana rehefa te hanamary teny anareo dia trop de communication lasa mamono anareo le izy ary miridiculiser mihitsy le izy satria fantatra ny zavatra tianareo atao de ny amin'ny hoe te hiteny anareo fa ianareo no tena nanao zavatra indrindra ary tena miasa indrindra any amin'izany atsimo zany zay ihany ny zavatra ao an-tsainareo fitondram-panjakana rehefa miresaka ny any atsimo fa adinonareo ny amin'ny hoe efa nisy ezaka maro be ny nataon'ny fitondrana amin'ny fandimby teo député Jerry raha resaka tany atsimo zany mba nanao zay vita ny fitondrana rehetra amin'ny fandimby rehetrarehetra teo ohatra tamin'ny deuxième république ohatra nanao AES nanao amin'izany resaka plaque solaire voalohany zany tany Jafaro Andriamatoa Deratsiraka ary nisy ihany koa niezaka taty aoriana amin'ny fametrahana an'ireo karazana toadrano maromaro zany ahafahana mamatsara satria ny rano miolana tany tamin'ny andron'Andriamatoa Zafy Albert dia nisy ny fanalalahana tsara ny lakan-drano Dabara tsarotsika zany ary nidina isaky ny fokotany mihitsy ny président Zafy nijery ny zava-misy amin'ny fiainavoaka zay le nanaovany Madared mba nahafantarana zany io fidinana io fotony io de efa nataon'ny filoham-pirenena io ny tety fokotany tany fotony tany ary nanamafisany an'ilay asa nataon'ny AES zany tamin'izany famatsinany rano zany ary niezaka nanamaivana de tsarotsika tsara tena nisy démocratie participative mihitsiny député Jerry Randrembolaina
tam'zany andron'andriamato professeur zafy zany hoe aleo ny rehetra miara mifanetana de nanaovana téléthon ny tany atsimo samy nahatsiaro an'izany ankamitsika ary tsy téléthon de hoe tena hoe mandavataona fa de passage rehefa misy ary saika tamina commune sy fokotany vitsivitsy no nisy izany fa rehefa tonga le taty am 7 nakaty isika dia io ny zavatra iainantsika président Ravalomanina nge nametraka an'izany vitrine zany tany nametraka fanamby ary zay le antony nanaovana sorgo zay le antony nanaovana an'le hoe ndaotsika hianatra tena ambolovary nandefa nyreny amin'ny tena endriny tsara reny mihitsiny ary nomena fampiofananareo piopy zany mba hay amokatra nyreny osy sisa am'ireny hoditra sy ny karazan'reny zany mba hoe hivadika volaingana makany anivon'ireo tatsa zany nanamboatra ary nanalaka nyreny baraza rehetrarehetra reny ahafahana mamatsy zany andreo vahoaka tany atsimo zany samy mitondra ny anjara biriky ny rehetrarehetra ary nanatsara ny lalana zay tany atsimo nosy fitatsika taty etapin'ny orombesy ireo lalana rehetra zay aksa tany ary nanao ny ezaka rehetra amin'ny lafiny fandripahalemana mba ahatonga le hoe hilamina ny vahoaka tany atsimo nosy tany zany nametraka sy nanatsara n'izay fitaovan'izay zany ary tateorina nisy any nataon'ny fitondrana hitatsika le hoe ahoana ny hijerevana ny bamangoky sy ny tsisa ohatrohatran'izany zany fa rehefa mahita an'le fitondram-panjakana ianao de ohatra ny fafany le fitondram-panjakana daholy hoe tena tsisy ny nataony rehetra fa izy ohatrany hoe tena nadio be milatsaka avany ambony avany dia mpamonjy ny any atsimo dia rehefa nenonko moa zany mba niezaka kely any zany hoe ndao mba enona mo inona moa zany ty lazainy ty fitondram-panjakana ty fa tena hoe tena manao izy tena miezaka izy de mba miverina meno an'le arsive-tsika tam'ilay fidinan'ny filoham-pirenena tany atsimo tany amin'ny volana oktobra de mieno an'le caravane du sud dia mijery ny zava-misy am'izao fotoana zao de hoy sika tohatra mepira ihany le situation fa tsisy fiovana fa ny zavatra namaika an'le fitondram-panjakana fotsiny de hoe tena hanova ny pejy aty atsimotsika zay manko ny kabary nataon'Andriamatoa filoha tamin'ny volana oktobra tany tena teo aloha de zatra nangatakatsika sy ny tolorapotsiny tamin'ireo mpamatsy vola fa am'izao fotoana zao tsika tena itsika mihitsy no andray an-tanana tena hanao zavatra ngeza be tsika ale voara tatonga taty amin'ny caravane du sud anao to mbola misy ezaka ataon'le mpanampy ihany le mpamatsy vola ihany ahafahana manao an'le caravane du sud sy indrina na manafaniry no zavatra mampalahelo amin'ny hita amin'ity firenentsika ity raha misy zavatra nataony fitondrana anankiray na filoham-pirenena anankiray teo aloha nefa zavatra masoa an'le firenena sy masoa an'le vahoaka aminy dia foanana miaraka amin'le tsy eo amin'le toerana tsolo le olona nefa izy zavatra foto-javatra sasany petraka iny na iny zavatra teo hoe programme anasy iny tokony ho toy izy iny zay fanjakana aty aoriana ary zay anisan'ny mampanjoso ny firenena any ivelany fa itsika zany rehefa hoe tsy tiako ty olo ty miala teto de zavatra natao miaraka miala amin'iny daholo na zavatra masoa le firenena araka le toetsaina zany nombano anatin'izay zavatra zay io ane tsy mila mandoka tena zany ianao tsy mila manao communication zany ianao fa mivahoaka de ampy mitsaranao rehefa mety ny zavatra ataonao masoa ny vahoaka mitsara ny zavatra ataonao nampanohatra raha mety hiara-dalana aminao raha zay ny zavatra ataonao fa ianao koa mba mila maimeno ianao anatin'izay zavatra rehetrarehetra zay hoe rehefa misy fitaraina nataon'ny olona na misy zavatra marina alefan'ny olona eny aminao de anjaranao mba mandray an'iny amin'ny lafiny tsara fa tsy amin'ny lafiny hoe mpanohatra nameny ty nefa mety matsoa an'le firenena de ataonao hoe ratsy foana koa le zavatra efa ataony ankongely izy ateoriny ka zay le zavatra manahirana ho ary le teneniko anao teo fa raha io atsimo efa nisy io ary efa nitsara io tamin'ny andro filoha Marc Ravalomanana io efa na ny olona tany rehefa namena an'ireny osy reny namena an'ireny tondramevo to moa misy taraika ty Tsimbazaza ty efa hoe jerena mihitsy satria inona ny zavatra mety any amin'ny tany io na fiompiana na fambolena de efa nieritreretina daholo zany zavatra zany tamin'ny fotoan'androny kanefa nohon'le zavatra anseho tetỳ ananana tatya de tsy hita daholo nale an'ireny zavatra ireny araka le tenenina teo hoe foana niaraka tamin'le fialan'ny président Ravalomanana teo amin'ny fitondrana le zavatra nasoa ny faritra atsimo iny tamin'izany fotoana zany ka miresaka nyty atsimo ty ianao hoe misy ny fanenjehana am'mpanao gazety France 24 angamba raha tsy diso ako famoahana vaovao mpanao gazety ne manadiady ary miezaka am'mpanao gazety mba tsy asarivitra anazy tsy hoe ilaza vaovao
mari-pototra fa tsy hoe vaovao eno fotsiny teny fa tsy nasiana fanamarihana zay zay zavatra fafantatra mponao gazety zay fa matoizy namoaka an'le zavatra reny de hita hoe zavatra tena marina le azy hita teny am'sary efa tsy sarina mbamboarina kosa le izy tsy dirako lavitra be ary tsy miaro an'le mponao gazety koa tsy andraikitra zay zavatra zay fa nytianao tenena anatin'izay fotsiny hoe raha misy zavatra marina aza toerina le zavatra raha hitanareo fa masoa ny fomba hitondrana an'le firenena zany le zavatra zay hitan'ny olona eny ka anjaran'le fomba fitenenana moa hoe atsipony tady ny pony malala moa atsipony teny ny pony malala atsipony tady ny tandriko ny omby anjaran'zay mandray an'izay zavatra ray namana fanitry fa raha ny zavatra misy am'izao fotoana zao aloha dia hita hoe averiko foana zay mimahanitra ny vahoaka malagasy ary matsapa tena fa tena sahirana ny olom-pirenena tsirairay de hiditra kely fotsiny amin'le resaka vaksiny namana fanitry satria resa be koa izy am'izao fotoana zao satria vita le andiha amin'ny voalohany isy ve ny andiha amin'ny faharoa sa tsy isy prime ministre moa zany ny teny fa isy amin'ny volana aogostra ny andiha amin'ny faharoa Covishield ve sa Johnson 165 000 doses mbola tsy fantatritsika zany hoe firy marina fa zay zany aloha ny filazany fa ny zavatra tiako ambara anatin'le izy fotsiny teny hoe tokony sitraka ny vaksiny daholo vahoaka malagasy ary raha ohatra ka hoe hiady amin'io aretin'io tsika de tsy misy akoatra ny vaksiny tompoko no ahafahantsika mandresy an'io ahafahantsika miatrika amin'ny fiainana isan'andro indray fa raha ny akoatra zay zany dia efa nanandrana zay te hanandrana efa milaza misy mahay zay na milaza fa mahay fa tsisy naomby akoatran'le vaksiny zany ka aiza hoaiza zany no fanomanana ny vahoaka malagasy iza indray no andeha le deuxième vague ve no votaina sa hiditra indray amin'ny vague voalohany manaraka indray tsika zany am'ireo vahoaka marobe zay mbola tsy sitraka zany dia tokony hojerena zany ahoana sahady ny no andaminana an'izay zavatra zay satria raha ho avy eo amin'ny volana oktobra any vo anentana ny olona indray sanatiavana ahoana ny fomba anaovana an'ireo zavatra rehetrarehetra reo sy ny fandaminana de ohatry ny anahirana ihany zay zavatra zay ka fanontaniana petraka ny eto de ny hoe mba tokony ho ampy ny vahoaka malagasy ve le vaksiny ho afarana sa de hoe ity indray aloha ny andiany manaraka de miova indray le izy satria raha le zavatra teo le Covishield na le AstraZeneca le filazana azy raha tsy diso za moa tsy de nianatra dokotera loatra médecine loatra ny fahalalako anazy dia nisy resabe teo vita le izy de nisy resabe hoe tsy eken'ny vondrona européenne indray ty vaksiny ty ka raha zavatra tsy eken'ny ny any ivelany zavatra ho ataotsika indray de inona indray zany zavatra mety hitsanga fa raha anao ihany de ataovy tsara ohatran'le fomba fiteny moa am'izao le manara-penitra namana faniry mba ataovy am'le manara-penitra koa le vaksiny sitrahan'le malagasy mba le eken'izao tontolo zao ary mba masoa an'le vahoaka rehetrarehetra zany ny zavatra farana fa aza atao an'le zavatra mampieritreitra ny olona sy mampitaitana an'le vahoaka malagasy tsony le zavatra ho ataotsika zany ino communication ny fanjakany satria na izy arany dia hoe timide tsy nazoty izy tamin'iny vaksiny iny de lozika amin'ny fomba fijeriny izy ary de zarany aza nisy an'iny zavatra nataony frantsay iny de nylalina lovany teo tonga de nyravana aingana lay vaksiny le olona mbola nilahatra vaksiny teny amina na toerana samy hafa zany zay saika mbola anao zay vaksiny zay nefa de nisy le fanentanana ino moa zany tatioarina mva ihany le satria dia mahazo ny toky teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena satria ny vondrona européenne mihitsy aza sy ny teo anivon'ny Nations Unies izy dia nanao an'izany vaksiny zany nampiseho hita maso fa ao zany AstraZeneca ihany iny zany fa lay communication moa zany ny fanjakana io izy io fa ny prime ministre iny zany ny teny an'izay dikan'izay zany fa resy lahatra izy anie zany satria fatany fa ho mafy be ty variant mandehandeha eto seroty ary era-tany koa de mametraka am'izay hoe zay tsy vita vaksiny
de dikan'izay zany hoe na efa nisy vita mangingina tany ambadika tany parsi ozy ny fitenenan'izay parsilance fa zao moa zany a ohatrany misy filazana ihany zany am'izay lafinjavatra zay a de ho hitantsika eo mifandehana mbola hanakambara am'izay ngamba ny namana manaraka indrindrandrindra rina rabe mananjara rehefa tonga ny fotoana satria manakambara izy momban'ny vaksiny iny zany a am'izay fahafantarany amin'ny fanadidina nataon'izay fa te hiverina kelo any tsimo fotsiny a député Jery zany satria lay nyresantsika teo ny amin'ny hoe lay fitondram-panjakana zany de mametraka sary hoe izao fitondram-panjakana zao tena hanova-pejy any tsimo mihitsy ary tena izy nanao fa ny teo aloha 80 taona very ny 30 taona dia tsisy dika ny fiaraha-miasantsika zany ohatratran'izay manko le filazany hoe ohatry ny levona fotsiny ohatry ny sira ozy izy ny filoham-pirenena zay ny zava-misy a tamin'ireo fanampiana nefa mbola miaina sy misitraka izany tsika am'izao fotoan'izao re aide humanitaire am'ireo organisme humanitaire samy hafa zay miasa eto amintsika manao ny asany ane zany PAM sy ny FAO zany any antsimo hatram'izay ny ONN ny office national de nutrition io mbola misy asa maro be hiarahana am'ireny mpiombonantoka miaraka Madagasikara reny na fotsiny lay assurance arca zay ahafahana zany mijery sy manampy am'ireo ponina any atsimo zany nitetika asa fiavota tsy mandeha ho azy zany fa misy fiara-miasa daoly am'ireo mpiara-miombonantoka amintsika zany rehetrarehetra zany ny UNFPA zay mamatsy sy manome ny ezaka eo amin'ny tontolo ny fahasalamana am'ireo CSP de any atsimo any dia fiarahantsika miasa ampamatsy volo zany rehetrarehetra zany fa tsy hoe nangataka fotsiny tsika de ny andro tolorantsika tena nila fanampiana avy tam'ireo tsika mba nanalefaka am'izay hoe zava-misy any atsimo zany fa tsy azo ditsika tsitsy zany na hoe tonga de rano any an-damosiny ganaganaka hoe satria le fanjakana dia te ampiseho hoe izy zany zao no tena hanao zavatra any dia voafafa tsinona daholo ny rehetrarehetra teo aloha zay manko le tseketsika tsika hoa tsy avoka mihitsy ny am'zay zavatra nambarany ray aman-dreny tany hoe zao no nataon'ny frantsay sy ny sisa amin'ny accusena sy ny karazany tsy miditra anytsika am'resaka raketa fa fanazavana techniquement sy fanazavana ara-géografika dia tsy ampy mihitsy ny rano any atsimonosy ary tsy vitany tsy ampy amin'ny alalan'lay inona hoe tata-drano sy ny rehetrarehetra zany fa eo ihany ko le ranorana le mirotsaka any atsimo zany a de tsy ampy amatsiny azy de misy any eritreritra zany avy am'ireo teknisiana samy hafa hoe tena misy an'io rano matsaboka io sy ny rano-tsoira zany hoe ny ranomasina zany tokony avadika ho rano fisotro ny any firenendehibe de efa manao an'izany de pitejery io atsika mpanaraka miara-manonja hoe io ranomasina io a de avadika ho rano fisotro madio ary de misy samy miketrika ihany ko hoe ahoana ny taritana rano avy aty tadrzany de hoe misy manao ny pipeline projet ana pipeline zany any efa elany zany fa tsy hoe ty fitondram-panjakany ty miresaka amin'ny FAO dia FAO makaty ambovobe androsiny sisa de hoe izy no anao an'izany efa nisy étude ela be nataon'ny teknisiana zany ary naninona no safidy any FAO de hoe efa nisy étude zany nandeha tao amin'ny tany atsimonosy iny raha miresaka tsika ny any atsimo efa nisy forage maro be natao tany ary zany nataony fitondram-panjakana teo aloha tamin'ny andr'Andriamatoa Marc Ravalomanana zany hoe ahoana ny ahafahana mikaroka rano de nisy any projet na forage maro be reny nisy ezaka fanalefahany zany fa tsy voatonga ianao kory ny tamp de 724 de mieritreritra ianao hoe de anova mipejy ny any atsimo mipejy miova aloha de mipotika ny any atsimo mekereny vahoaka tsy fisitsakafo tsy fanjaritsakafo ary tsy fahampinony zay tena hoe rano fisotro madio sy tsy fisinasa zay mipejy miova de miala any atsimonosy ny ponina any am'izany toerana zany fa nga nisy phénomène remena bila tamin'ny fitondrana amin'ny fandimy rehetra teo aloha zany any tena mihoatra na tena famonona mpiarabelona mihitsy zany phénomène zany fanapotehana mihitsy zany satria lasa miala am'le tanàna raha misy olona tena manana kolotsaina ary manaja an'izany kolotsaina zany reo any amin'ny faritra atsimonosy reo ary tsy mahafoy miala am'izany tanàna an'izany satria mametraka ho zava-dehibe ny fiainany sy ny kolotsainy sy ny tena hoe fiarovana an'izany tanàna zany fa zao tena tratro ny tena tsy vidiny ary zavatra mafy ny mianjady am'ireo vahoaka reo de voatery miala izy de raha miteny zany fitondram-panjakana hoe tsy voatery angataka tsontsika tsy voatery miandro toloranytsika sy ny sisa de zao hitatsika io
ataovy ara ny ezaka rehetrarehetra va ny fitondram-panjakana raha miteninareo hoe manana fanampy 3 zay sy tetika 170 de eo zany ny solombavamboaka moa ny teny am'izay aiza daholo zany ny ahitana zany lelavola rehetrarehetra zany am'izany mitetika asa 170 zany ary raha miresaka ny hoe nde anao zay hoe foto-dravitra asa ery sy ny ery eny tompoko mety ilainy zany foto-dravitra asa zany akoatry ny lalana zay tena ngeza be ary efa nisy étude natao arainy 12 arainy 13 arainy 10 fa tsy tongatonga ho azy koa zany fa ny zava-misy de hoe inona ny mahamaika sy inona ny zavatra hitanareo hanomezana fahafahapo le vahoaka any antsimo satria de tena ao anatiny tsy fantsaretsakafo ary ny taolana mifonoditra tena mampalahelo de mampalahelo ny sary avy any antsimo de pitejeria tsy fidy no atsika mahita nyzany zavatra zany fa manam-pirofo satria misy lanceur d'alerte marobe tany atsimonosy ary misy olombavokana nanazavana zany ny zavatra misy any Tsiombe ny zavatra misy any Bekily any Beloa ny zavatra misy any Ambosary any Fotaka ny Tampolo sy ny rehetrarehetra zay any amin'ny faritra Tsimonosy iny dia tena hoe mandona ny fo zany satria tena lasa ohatrany hoe misy fiparitahana lay kereny efa taloha tany de saika faritra kely sy commune ray na roa na telo raha be indrindra raha nisy an'izany fa zao izy dia saika mihitsiny lay faritra telo anosy androy sy atia atsimo andrefana de atosehan'zany rehetrarehetra zany de mampalahelo zany ary raha miresaka am'zany tsika tsy miteny korony tsika hoe de faly tsika mahita fa hoe zany zava-misy fa le fitondram-panjakana zany de ozy tsika hoe ozy le fitondram-panjakana zay nge tena tsy matory andriamanala rariny zany aleonareo tsy atory amin'ny mihitsiny satria nahazo vahoaka sy nametraka fitokisana aminareo re vahoaka tany atsimo reo rosinareo tena mitsemboka mihitsy zay mitototo mariny zany tompoko aleonareo hitsemboka mihitsiny hikaroka vaholana amin'ny atsimo satria nomen'ireo vahoaka tamin'ny fitokisanareo ary raha miteninareo hoe izahay ane de tsy mitsahatra manoezaka mihitsy hikaroana amin'le volany le front propre interne ato anatiny rariny raha teo zany satria tena nijaly reo vahoaka any atsimo reo ary tena nanao ny ezaka rehetrarehetra reo vahoaka reo nametraka anareo teo ka atotom-peny mérite salaire ozy ny fitenenina zay jererandrembolaina aminy hoe zay mba nanome fahefananareo kosa tompoko azo atodiana lamosina ary aza ampijaliana le vahoaka tsy hoe nareo miteny hoe tsy mbola nisy nitodika aza atao tsony le resa be fa tena avadio asa fa zany zavatra tsy mivadika kabary tsy mivadika asa ataonareo zay mahapotika vahoaka malagasy député jererandrembolaina nanomboka tamin'ny 2009 mihitsy raha natsikaritra no nanomboka nisiny hoe niakatra be zany le tsy fandarit-sakafo tao atsimo tao zany sy le kererina zay ny azo ilazana anazy no ny antony reny le remena bila tamin'ny fotoan'androny reny raha fahalalako anazy teo ihany koa ny napiny tatoarina tato zay raha mahafantatra tsy de nisy fijerevana manokana loatra ny zareo reo akoatra n'ireo niteneninao hoe mpamma sy ny ONN zay nikarakaran azy teo zany fa rehefa tena hoe tafiditra lalina le kere zay zay voataitra le fitondram-panjakana ary zavatra mampalahelo le zavatra ohatran'izay zay le teneniko hoe mila mijery sy mahafantatra ny zavatra misy aloha zay vao miroso am'zany hoe tatana firenena zany eo ihany koa zany atao am'le hoe zavatra tsy nisy hatramin'izay ny ainana ny hoe mpitsoponena natao anaty hoe hatramin'ny natsiro vaokasena mbola tsy nahita hoe mpitsoponena anaty tao Madagasikara fa zany zavatra zany fa tena hoe miantra amin'ny ain'ny olona mihitsy efa tsy zakan'le olona tsony mihitsy de zay mahatonga lolo hoe mitsoponena nany am'izay tany andehanana amin'ny fotsiny ny rahantsika ireny olona reny fa nandalo teto Antananarivo zavatra mampalahelo fotsiny zao hoe nakaizy ireny olona reny am'izao fotoana zao mba nisy nikarakara ihany koa izy ireny sady hoe nandalo teto fotsiny de nandeha tany am'izay nalehany tany reny zany mba tokony jerena manokana mihitsy momba an'izy ireny sy ny tany indrindra ny amerenana an'ireny olona reny any amin'ny faritra ny eviny zany koa no tokony eritreritry ny fanjakana hoe jerena hoe ahoana ny fampandrosoana ny toerana ny elan'le olona sy ny karakarana an'io de reny olona reny zany mitsoponena reny averina eo amin'ny toerana misy anazy mba isitrahany ndray ny fananany sy ny arenany rehetrarehetra zany zay zany ny zavatra tokony horesahan'ny fanjakana fa dia tapitra moa ny fotoana zay andraisako fitenenana namana fanitry fa dia misaotra antsika rehetrarehetra misaotra ny teknisiana ihany koa misaotra ny mpiaino rehetrarehetra ihany koa ary dia manatitra ny
zay atao hoe fametrahana kokoa kely zay tena koa dia mirary soatsika rehetrarehetra samy hotain'Andriamanitra mbola ho avy ihany amin'ny fotoana manaraka monsieur Faniry. Zay indrindra député Géry Randriambolaina voafidy tetsy amin'ny disika Navaradramo moa zany député antsika zany tena samy manana ny anitra ho azy ireo solombavambahoaka Madagasikara atao anatin'ny miara-manonja satria de misy be ny tanàna inefatra ny fandimby député antsika na Tsimorano zany misy mpampianatra mpikaroka mpampianatra misy nianatra momba zany marketing sy ny management sy ny fitantanana zany teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny solombavambahoaka atao anatin'izany miara-manonja izany ny tiako Madagasikara misy solombavambahoaka ihany koa zay manao ny fandrarana na amin'ny endriky ny fandrarana akabieny zay mitatana orinasa sy ny fandrarana zay tena hoe manao ny famokarana mihitsy zany misy ny mpisolo vava zany rehetrarehetra zany tena hoe tsy de tena hoe solombavambahoaka zay noho ny zava-misy fotsiny de tafatafapetraka teo fa tena hoe nisy ny fametrahana sy fijerevana zay hoe andraikitra sy toerana lehibe nisy an'ireny solombavambahoaka reny dia mipetraka reny solombavambahoaka atsika ireny ary misy de efa tena solombavambahoaka inefatra mihitsiny teo amin'izany andraikitra zany raha any amin'ny toeram-pampianarana zany rina any an-dakilasy raha zany hoe doublon na triplon zany tena mpianatra tsy mahay zany fa aty amintsika zany rehefa hoe voaray fantelony na fanefany zany dia tena mahay zany ary akasitrahany vahoaka satria ny vahoaka no mitsaran'izany miveriny rina Rabe Mananjara mino fa mbola ano izay fanadiadiana sy fanazavana zay tsara ho fantatrizay rina Rabe Mananjara. Ya toy ihany ny fandarantsika moa zany atao anivon'ny miara-manonja araka izany efa maro ny zavatra nresahana teo ny resaka lalana, ny resaka fampianarana, ny resaka kere sy ny sisa de efa natsitika reo teo ihany koa faniriny araka tamin'ny solombavambahoaka ny resaka vaksiny. Za miteny aminao fa ampanao gazety dia tsy mandra ny saina fa tsy maintsy manadiady ary mpanao gazety mandehandeha tsika mpanao gazety mantsy misy karazany misy ny hoe eo fotsiny izy de miandry ny vaovao amin'ny internet sy ny sisa fa ny tena resaka kere mantsy nareo teo momba le hoe mpanao gazety namana vahiny iny zany fa ny tena hoe aindehibe ny fanaovana gazety de ny fijerena ifotony mihitsy satria le mpanao gazety no maso mahita sy ny sofin'ny olona zay tsy tany an-toerana zay no izy ary na iza mianatra ny asa fanaovana gazety de tsy maintsy mahafantatra an'izany hoe fototra izany amin'ny asa fanaovana gazety zany amin'ny hoe fomba fitateranao an'izay le zava-misy izay ka izy io zany re fanamafisan'ny mpampianatra ary eto moa somary tondrako fanazavana kely hoe misy mahasamy hafa kely ihany ny atao hoe style ny anglophone ny américaine sy ny anglophone zany any Europe maneran'izao tontolo zao sy ny frantsay ohatra de eo ihany koa ohatra ny isika ty amin'ny tany andalam-pandrosoana satria raha ohatra ianao zao manao fiofanana ka anglophone mampiofananao américaine de ny azy tonga de mahitsy hitantsika reny raharahany tamin'ny Watergate namany tany États-Unis zavatra nafana be zany fa ny tenen'ny mpampianatra de tsotra ihany ny fiarovana voalohany amin'ny mpanao gazety dia ny fahamarinany vaovao sy ny porofo zay zany le izy ka raha ohatra zany zay zavatra iny jerentsika na inona hoe sujet resahana de zay foana ny porofo zay hoentin'ny mpanao gazety satria raha ohatra ianao zao mianatra ny atao hoe fanadiadiana lalipaka na ny investigation de fantatrao ny théorie fa raha mitany andalam-pandrosoana ianao tahaka ny eto Madagasikara de alao tsoroneto fa sahirana ianao mikaroka an'ilay vaovao zany satria le zava-misy mantsy le investigation mbola fanatsikafona izy ny tany ampianarana amin'ny resaka journaliste fanatsikafona raha nkereny efa nyresahanareo teo zany de hoe io izy io efa nisy hatramin'izay fa ny fomba izay hoe tateran'ny mpanao gazety azy no mety samy hafa raha zavatra karakiray no miseho
mpanao gazety mahafantatra hoe za mijery angla vary, ry mpanao gazety ry mijery angla vary sinsisa ka izay zavatra hoe zany no tiana mafisina tsara hoe na resaka covid io, na resaka kere io, na resaka inona io dia ny pirofo foana no mitondra azy. Eto zany zao raha iresaka momba n'le ty resaka covid ty dia ny hitako hoe maninona moa no ohatrany hoe maisatra sy hoe miramina hoy ny fitenenantsika azy ny ferovana sy ny hoe fanentanana ny olona zany amin'ny resaka hoe miaro tena. Ny vaksiny ao anatin'ny fiarovan-tena, ny barrière sanitaire isan-karazany kasibosy ao anatiny daholo zany. Fa maninona no misatra le izy? Mbola be dia be ny tsy manao kasibosy, mandana mankeny sotry. Fa feno tsy manao kasibosy. Hoe atao ny ray metatra, hoe manantanina ny delta, le anaranareo delta force. I Chuck Norris ny ao an-tsain'ny olona. Delta dia hoe mampatahotra zany ary io tsy mitsitsy hoe delta. Dia nefa ny zava-misy eto amintsika tsy arakarak'izay zany ny faharesen-dahatry ny olona zany amin'le hoe fiarovan-tena ao anatin'le izy. Dia eo indrindra zany no mametraka fanontaniana hoe ny delta tsy efa mananontanina izay toena hoe mahery vaika. Nefa ny zava-misy eto Madagasikara tsy arakaraka ny tokony hiatrehana an'le izy. Eto zany tonga dia miteny hatramin'ny voalohany mihitsy no efa vo. Hatramin'ny voalohany mihitsy no efa tsy araka ny tokony ho izy ny fiatrehana sy fiomanana, mbola tsisy an'izany aretana zany teto e. Fa ny teo anivon'ny mpitondra ihany no hitako raha za manokana zany no miteny amin'ny mampanao gazety indray ty hoe somary nanamaivana an'le izy. Alao aveto zany fa tsy hampafiry ny pesta sy ny kolera io e. Tsy hampafirina zany. Zany anisy zany niaranainao zany tsika rehetra fanakorontanana raha firesahana covid. Resaka tonga indray vaksiny ireo mpanohatra no tsondromina voalohany. Zany ny communication nandeha teto. Ary le izy namana faniry amin'ny resaka journalisme, ny communication na journalisme io dia ohatran'ny fanafody. Double arme tranchant ny mpampianatra. Double arme tranchant hoe amin'ny lafiny indray zany mamono. Rehefa tsy voafehanao io ohatran'ny fanafody overdose communication dia mamono anao io. Fa rehefa voafe le izy zany dia mamelona. Rehefa tsy voafe mamono, rehefa voafe mamelona. Dia nefa zany le communication nataony teo anivon'ny mpitondra vao nanomboka mihitsy ty resaka covid hery-taona mahery zay dia any amin'ny zavatra atao hoe nanana fomba filazany azy izy, iny moa anjarany zay, fa tonga dia iny no niraisan'ny olona. Tsy hampafiry ny pesta sy ny kolera io. Raha vao tonga ny vaksiny dia alao ireo mpanohatra eo no tsondromina voalohany. Fa iza nefa zao manentana ny fanaovana vaksiny amintsika zao. Tsy ry zareo ihany ve miara-miasa amin'ny hoe ny tsy miankina sy ny sisa. Dia hoe ho avy indray zany zao ny hoe ny dozy 9,9 sy rahetsy mahery zany. Dia hozy ny olona hoe fahahoana ihany. Araka ny tenen'ny Germain hoe fahahoana mariny. Ianao amin'ny voalohany miteny hoe tsy atahorany. Zao nefany lasa ianao indray no manao an'le communication hoe ho avy ny vaksiny sy ny sisa. Dia izay zavatra rehetra zay zany tsy hitan'le olona tsony zay atao hoe atao fa lasa za tsy miteny hoe manaonao foana fa lasa miaina fahatany zany ny malagasy ao anatin'izay zavatra zay no nilay tsy atao hoe tsy fahaizana ve za hoe tsy fifehezana an'izay resaka hoe zavatra tena marina tokony ho tenenina amin'ny olon'izay. Any zany no tena hitako hoe mahatonga ny olana eto Madagasikara amin'ity resaka covid ity. Ny eo mbola tsy voafe tsara, manantanina indray atsy ny delta dia tsy hitan'le olona tsony izay atao. Any lasa ohatrany hoe maro no manaonao foana mandeha misy astuce kely any amin'ny Facebook zany dia zao no hoaniny dia mihinana dia zao tsy nefa resaka hoe raha miteny ianao vaksiny, raha miteny ianao hoe momba ny tenan'ny olombelona zany resaka saripady zany, resaka fahasalamana, YouTube koa dia mila précision. Zay io zavatra io satria resaka fahasalamana. Dia akoatran'izay rehetrarehetra zay zany momba nyty resaka hoe vaksiny ty ihany tsy araka ny tokony izy aloha ny barrière sanitaire misy eto Madagasikara amin'izao fotoana zao. Na nyteny ara mpitondra hoe ho amafisina izy io, ho amafisina hoe nitonoana moa hoe avaradrano renivohitra ny atsimondrano sy ny sisa. Amafisina ahoana ao anatin'izay. Raha nijery baolina zao, mijery baolina tamin'ny Italie sy Angleterre alina
fa ngato nisy nanao kasiposy tsisy nanokasposy fa tonga 90,000 na sivialina ny zakan'io kianjana Wembley io a vahoaka tonga de rakotra ny tao inona ny tiako atongavana amin'izay tiako atongavana amin'izay de izao matoa zany ny tany Angletera zay firenena faran'izay tena entitra amin'ny resaka disiplinina reny ny zava-misy tao Wembley dikan'izany efa ambony be ny taux de vaccination an'ny tany Angletera na ny any Europa mihitsy zay indrindra zay le izy ary ny mpitondra tany amin'ireny toerany reny a de tena hoe entitra hitantsika neny hoe confinement tany Europa tena enjana be mihitsy nendry zareo alondrareo zany tonga de manao enjana be hoe ny fanapa-kevitra dia avy eo zany a mahazo an'le vokany fa ny eto amintsika tsy ohatran'izay inona le hoe taux de vaccination raha reny zany ny zavatra ny tao Wembley reny vahoaka maro be reny a azo atoka mihitsy fa tsy latsaky ny 10 isan-jato farafaratsy ny taux de vaccination tany amin'zareo de zay mahatonga an'ireny ampisesika niditra ny jery-baolina atao daholo ny mpijery ary na ny zafikely ny mpanjakan'ny Angletera ry i prince William sy ny vadiny Kate de ny zanankely a tsy nanao kasiposy satria ny endry zareo zany efa mipetraka tsara mihitsy ny matoa izy manao an'izay fepetra zay a mandray an'izay fanapa-kevitra zay tsy manao kasiposy afaka tena miorakoraka sy ny sisa teny amin'ny tribune teny de efa trano voalohany azy nefa mandeha araka ny tokony ho izy ny fepetra izay tsy maintsy arahana zay zany ny zavatra tena hoe tsara ho mariana tsara mihitsy manaraka an'izay zany mba tiako amafisina koa amin'ity resaka covid ity eto amintsika de zao le hoe taremarika mivoaka za aloha mampanao gazety anazy za manokana tenako manokana de tsy resy lahatra amin'ny taremarika izay mivoaka eto Madagasikara momba ny hoe firy maty firy ny cas grave sy ny sisa satria mantsy reny taremarika iny le lazaina hoe taremarika ofisialy de fanontaniana mipetraka hoe mbola hatraiza le kapasité fanaovana test eto amintsika ho avy indray zao delta io nefa ny an'le fomba anaovana an'le test na ny fitiliana tsy araka ny tokony izy firy isan-jato ny vahoaka malagasy tokony nanao test kay nanao test amin'izao fotoan'izao raha ohatra ka sahan'ny fanjakana no mamoaka an'izay taremarika firy isan-jato nefa navita test amin'izao fotoan'izao 25 millions ny isan'ny malagasy de ataontsika hoe raha manao kajo tsotsotra de hoe 25 millions zany a firy isan-jato ny tokony atao vaccine zany fa za samy teny fa no mbola abotsiko ara izy samy teny fa tsy mihoatra amin'ny 10 isan-jato azo amarinina zany nefa nisy ny fanampiana avy any velany ary na ny transparency international raha ny teny hoe tokony hazava tsara amin'ny vahoaka malagasy eny nampiasana an'le vola matapitrisan'ny dolara reny hoe inona mary taiza mahoana ny fampiasana an'le vola satria raha hoe nandeha araka ny tokony izy zany ny fampiasana an'izay ary de tokony hoe tsotran'izao ny résultat fa ny olona manao vaksiny mbola vitsy tamin'ny président Ravalomanana nanao vaksiny tary Andraharo Nations Unies tao amin'ny Nations Unies de ny teny taona mpiasa tao hoe avoavy nanao vaksiny président Ravalomanana sy madama nanao Ravalomanana zany tamin'iny fotoana iny de ny tombo be ny olona tonga nanao vaksiny tenenindry zareo tao zay zavatra zay dikan'izay zany ilay fomba fanaovana n'ilay communication ao anatin'le izay ataondry zareo mpitondra de niteraka ny toe-javatra amin'izao fotoan'izao ho an'ny Algérie tompokoa dia miaina ara-dalàna zareo namana malagasy any no miteny fa ny tany Algérie zany de enjana be mihitsy ny fandraisana bepetra voananompoka ny eto amintsika moa de hoe tsy ampafirin'ny choléra sy ny peste de zao ny vokany lasa manentsy tara foana amin'ny fandraisana fanapa-kevitra iza nefa no enjarana vokatra zay rehetrarehetra zay ny vahoaka malagasy tsy akanavaka no mizaka ny tseranyaina eo ny vidim-piainana de tiako ny aretina tsy maintsy atrehana dia mampalahelo ny atao hoe zavatra iainan'ny malagasy ninona fanazavana aloha de zay no zava-misy iainantsika ya efa maraparina moa tsika rehefa avy eo zany ry narabe mananjara fa nazana zany ke ny zava-misy teto amintsika de misy aloka politika foana ny amin'ny fanapa-kevitra rehesin'ny fanjakana sy eo ihany koa le fahatahorana indraindray le mety hoetsika kely samihafa satria raha nahatsiaro tsika de misy somary efa fietsehana kely matetetika tamin'ny taona 2024 iny satria manomboka miteny
samy teny lay vahoaka ary manomboka mitrotra eny amin'ny sehatrasa zay misy azy samy hafa teny de sauvé par le gong tsy hoe inona moa zany le izy fa de hoe nisy tampoka amin'le covid-19 dia atao aloha no nyterena atao anaty fiboana atao lay vahoaka malagasy de namoahana nyreny fanapahan-kevitra samy hafa ireny zany de reny naratiraty reny lay fitaovam-piadiana tena enjana be zany zay napetraka tamin'ireny vavady ny lalam-pirenena samy hafa ireny tsy miala lavitra aho amin'ny mety ho fatahorana ny endriny politika zany zavatra rehetrarehetra izany satria ny fitondram-panjakana de izy de mahafantatra izy hoe tena tonga saina le vahoaka malagasy amin'ny fiainana iainana andavanandro mahafantatra izy fa tena te contester te hanohitra le zavatra tsirariny sy tsy ara-dalàna atao am'le vahoaka malagasy fa mampiasa am'le fahefana kely samy hafa am'le fitandronan'ny filaminana izy sy le mafiasa n'lay resaka kely lalànany amin'ny zao nahatrany anatin'lay inona moa nampatanjaka n'ity fitondram-panjakana ity hoe niakatra teo amin'ny fitondrana nke de ny kilalao tamin'io resaka tambazotra sosialy io nanao seraserany tao anatin'ny tambazotra sosialy zany fitondram-panjakana zany sy mipanoa anazy de rehefa nisehatra tao anatin'io zareo nalalaka izy tamin'ny fanehoan-keviny sy ny fanaovana kisarisarin'olona sy ny sisy ohatra zany fa rehefa tonga izy am'izao fotoana zao de mandeha le tsikera sy ny karazany dia izy indray no matahotra de firifiry moa zany reo azo lazaina hoe mpisehatra anatin'ny tambazotra sosialy sy reo zay amikirakirana am'zara vaovao tena feheza mafy mihitsy ao anatin'le resaka cybercriminalité tsika tsy miteny hoe manaova ny zavatra tsy ara-dalàna na mitenitenena foana ho an'ireo zay manao izany fa ozytsika fotsiny hoe raha mbola misy irika zany ho ataon'ny fitondram-panjakana hangezaina zany an'le vahoaka te hitrotra te hiteny de ataony zany rehetrarehetra zany fa zany mozytsika hoe mifangaro amina resaka covid-19 daholo ihany zany hoe am'le resaka faniboana io mba ahafahana zany manitika kely ihany aloha zany ny vava sy ny tongotra tsy hetsika ho an'izay mety mieritreritra an'izany parenthèse zay Rina Arabe Mananjara miazakazaka amin'ny fotoana tamin'ity an'ity dia ianao ngamba mety marana azy am'izay fa dia isorina aloha zany ny mpiaino sy ny mpijery atsika ny teknisiana de efa manao ny ezaka azotsika tsirairay avy isa tokantrano ny fahazona ny miara-manonja ary dia isy ihany koa ny famerenana zany rediffusion amin'ny fahazotsika zany ara-dalàna zany somary nisy olana kely teo amin'ny connexion de zay ny nahatonga an'iny hoe tamin'ny vatana tamin'ny Facebook iny de somary nisy tapaka ny fandraisantsika azy fa mihintsika fa tokony fiverina am'loana zany tsy avy aty amin'ny miara-manonja zany rehetrarehetra zany fa manome fotoana indray zany ho an'ny rapitso Rina Arabe Mananjara mbola anoy de amarana azy amin'ity fandarantsika ity eny ary toko lasy tompo vavy tsy maintsy misy moa ny famaranana ny fotoana ary tezaiko ihany koa ny antsika namarana nyity miara-manonja tamin'ity fotoana ity rapitso dia mito ihany zany miara-manonja zany ary de efa tsidika sady fa anisany noresahanao ohatra ny rity resaka tsy fandripahalemanyity von'olo letsy alatretsy amin'ny endriny isan-karazany anisany hoe isika fa mbola marobe ny loha hevitra zay ahoentina hoe isaorana ianao naharitra hatramin'ny farany isaorana ihany koa ireo sehatra teto ny teknisianina marobe tsy voatanisa ao ambadika ao sy eto amin'ny studio eto dia samy tahin'Andriamanitra isika menakafy mankasitraka tompoko